Miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Miala tsiny fa mahatsapa tsy mety ilay vidéo nataoko teo. Tsy maintsy averiko. Hiditra amin'ny fiderana antsika aloha. Haleloia. Faran'izao toerana izao. Haleloia, misaotra Anao. Haleloia, misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Haleloia. Manomboka amin'ny fiderana antsika. Manomboka antsika amin'ny fiderana. Au-dessus de tout, Jésus, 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 tu es élevé au-dessus de tout. Est-ce que quelqu'un peut faire vibrer son esprit ce matin et dire: Jésus, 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 tu es élevé au-dessus au-dessus de de toutes tout. circonstances ce matin, nous voulons le reconnaître. Jésus, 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 tu es élevé au-dessus de tout. Jésus, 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 tu es élevé au-dessus de tout. Chante encore une fois. Jésus, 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 Alléluia. tu es élevé au-dessus de tout. Tu es élevé. Tu es élevé au-dessus de tout. Oui, tu es élevé. Tu es élevé au-dessus de tout. Oh Jésus. Alléluia. Alléluia. Et ce matin, comme un seul homme en ce lieu, nous voulons nous rassembler pour dire: tu es bon dans nos vies. Tu fais au-delà de ce que nous pouvons nous imaginer. Alléluia. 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 Ereboya Sukarabaye. Est-ce que quelqu'un peut ouvrir sa voix et commencer à Amen. l'adorer en ce lieu? Adorer Est-ce que quelqu'un qui est connecté Jésus. en esprit Sandatsika peut permettre totika. à l'Esprit de Dieu de mettre sa pensée en lui? Sharakababa Sata. Erakabababo Surakae Sukarabaeta. Oh, nous venons déposer nos couronnes à tes pieds. Nous venons déposer nos couronnes à tes pieds. Sharaeboya Sukarabae Sutarabaete. Halalabo Sutarabayata. Ah, ça sera fort ce soir. Ah, je peux le sentir parce que c'est quelqu'un qui se connecte. J'entends. Alléluia. Les aveugles voient, les paralysés sont Les sourds, Les sourds entendent. Quelqu'un qui a compris commence à déclarer dans l'atmosphère: il est là, il agit, il te touche, il te change, te transforme, te guérit, il le fait. Quelqu'un dit avec moi ce soir: oh, écoute, il est là, il te change, te transforme, te guérit. Il a fait, il a fait, il est fait, il est là, il agit, il transforme, il guérit, il est là, il est là. Dis-le comme si tu croyais réellement ce soir. Sharadadada. Hey! Rekayadadas. Ilekababababasika. Hey! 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 Sharadabasuka. Hey! Ratereba. Haradabayarelokoma. Les stériles Les sourds. Les sourds entendent. Nous levons nos mains vers lui. Les maladies s'enfuient, les aveugles voient, les paralytiques sautent de joie. Oui, les stériles enfantent, les sourds entendent, par sa puissance, par sa Par sa puissance. puissance. Les maladies s'enfuient, les aveugles voient, les paralytiques, ce soir maintenant, sautent de joie. Une femme qui ne pouvait pas concevoir ce soir. Ah, la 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 katimana yasat. Haradada eboshada. Irabababa. Je sens la salle être embrasée ce soir. Ah, le révérend l'avait dit par révélation. C'est une mélodie qui vient du ciel. Ça vient de l'intérieur à l'extérieur. Et j'entends les saints ce soir. Est-ce que tu peux permettre que ça aille au-delà de ton instrument? Est-ce que tu peux permettre ce soir que ça soit au-delà de ta pensée? J'entends quelqu'un adorer. Ah, no like ever before. Maradadada esuta. Eh, c'est la portion d'aujourd'hui. Oh. Ah, je ne m'approche pas avec ma connaissance. Mais je m'approche avec la révélation de l'Esprit. Ah, je viens l'adorer en esprit et en vérité. Oh, maintenant, ça se passe en ce lieu. Le ciel est ouvert sur nous. Oh. Miala tsiny indrindra fa tsy mandeha charge mihitsy. Nefa rano Jesosy mandrakotra ny telefona. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy mandrakotra an'izao telefona. Mivavaka atsika. Manaraka ilay anankiray tsika dia mivavaka. Alléluia. Notre roi soit glorifié. Hosanna. Hosanna. Au plus haut des cieux. Que notre roi soit glorifié. Hosanna. Hosanna. Au plus haut des cieux. Que notre roi soit glorifié. Hosanna. Hosanna. Vous voulez chanter avec moi? Au plus haut Des cieux, que notre roi soit glorifié. Hosanna. Hosanna. Au plus haut des cieux, que notre soit glorifié. Hosanna. Jésus, nous t'élèvons plus haut, plus haut, nous t'élèvons plus haut. Jésus, nous t'élèvons plus haut, plus haut, nous t'élèvons plus haut. Jésus, nous t'élèvons plus haut, plus haut, nous t'élèvons plus haut. Jésus, nous t'élèvons plus haut, plus haut, nous t'élèvons plus haut. Jésus, nous t'élèvons plus haut, plus haut, nous t'élèvons plus haut. Jésus, nous t'élèvons plus haut, plus haut, nous t'élèvons plus haut. Toi, Jésus. Yes. À lui la Majesté. À Jésus, soit louange, honneur et gloire. Majesté, suprême autorité. Alléluia. Du haut des cieux, Son règne vient sur tous les cieux. Chantez Majesté, Alléluia, majesté. Hivavaka antsika, tsy hahalany ny fotoanantsika, hivavaka antsika. Andriamanitra Rainay tsara indrindra any an-danitra ô, misaotra Anao lehibe indrindra izay natratrarana izao fotoana izao Jesosy ô. Misaotra Tompo ô fa tsy noho ny herinay na ny tanjakay, fa noho ny Anao mbola mamindra fo aminay Jesosy ô, ary mbola manome fahasalamana anay Ianao tanjaka, manome anay fofon'aina Ianao Jesosy ô, satria be dia be Jesosy ô, naniry hatratra an'ity fotoana ity fa indrisy anefa nilaozan'ny fahafatesana. Zay mbola nampijoroanao Jesosy ô, mbola nomenao fofon'aina ahafahanay miaraka eto Jesosy malala ô. Maro naniry hivavaka fa tsy afaka, maro naniry hihaino ny tenin'Andriamanitra fa efa tsy maheno intsony. Fa izay nefa Tompo ô, mbola nomenao fahafahana, mbola nomenao fahafahana ahafahanay Jesosy ô mandre mihaino ny teninao. Ka dia isaoranay ny anaranao lehibe indrindra izany Tompo malala ô. Misaotra Tompo ô, amin'ny soa rehetra nataonao amin'ny fiainako. Ny fitahiana, ny fifaliana, ny sakafo omenao, ny fitafy omenao, Jesosy ô, ny trano omenao kialofana, ny asa omenao, ny vola omenao, misaotra Jesosy ô, mankasitraka Tompo malala ô, mendrika Anao rery ihany no deraina, mendrika Anao rery ihany no omem-boninahitra satria Andriamanitra mahay zavatra rehetra Ianao, Andriamanitra mahagaga Ianao, Andriamanitra miady ny adinay Ianao ary mampandresy anay. Ka isaorana Ianao lehibe indrindra Tompo malala ô, izany fitiavanao anay izany, izany fiarovanao anay izany, misaotra Jesosy ô. Ankehitriny izay dia hangataka ny Fanahinao Masina hidina eto, satria ny herinay dia tsy mahavita na inona na inona izay, fa ny Fanahinao Masina irery ihany, ny Fanahinao Masina irery ihany no mitarika anay mivavaka samy hafa. Ka dia mangataka izay Tompo ô ny Fanahinao Masina hitarika amin'ny teny izay ho entina eto, hitarika amin'ny fiderana, hitarika amin'ny fibebahana, hitarika amin'ny combat spirituel izay ataonay. Tariho izay Fanahy Masinao, tariho izay satria Ianao no patron-nay, Ianao no lehibenay, tariho izay Fanahy Masinao, Ianao ilay mpitari-dalana, Fanahy mpitari-dalana, Fanahy mpanazava, tariho izay mba handeha amin'ny fahazavana hatrany. Ka dia. Isaoranay Anao sahady ho efa eto Ianao miaraka aminay Fanahy Masina. Efa eto Ianao hanokatra ny masom-panahinay, hanokatra ny fonay handrenesanay ny Teninao. Misaotra Fanahy Masina, misaotra Fanahy Masina. Mifona ihany koa izahay amin'izay rehetra nataonay tsy araka ny sitraponao, mety tamin'ny fiteny, tamin'ny fieritreretana, tanatin'ny fonay, tany amin'ny sofinay, tamin'ny alehan-tongotray niraisin'ny tananay, ka nandoto ny tempolinao Fanahy Masina ô, dia fonahany eto anatrehanao. Raha naloto ny fonay, raha naloto ny fieritreretanay, raha naloto ny fijerinay, dia fonahako eto anatrehanao Jesosy ô. Mifona Tompo ô, mifona eto anatrehanao, ny amin'ny fijery tsy mendrika, ny amin'ny fandrenesana tsy mendrika, mamelà Jesosy ô, mamelà ny heloko Tompo ô, mpamindra fo mpamela heloka Ianao. Diovy aho Jesosy ho afa-pahotana, diovy aho Jesosy ho afaka amin'ny tsy fahamarinako rehetra. Esory ny toetra ratsy rehetra Jesosy izay tsy nambolenao. Ongoty ny toetra ratsy rehetra izay tsy nambolenao. Aoka handeha araka ny fahamarinanao, aoka handeha araka ny fahamasinanao izay Tompo malala ô. Anao izay sitraponao, anao izay tianao Tompo malala ô. Koa henoy ny fifonana izay entina eny aminao amin'ity maraina ity Jesosy ô. Mba ho fifonana mendrika ka hanova anay, hanitsy ny dianay, ovay izay Jesosy satria izay tsy mahay manova olona afa-tsy Ianao irery ihany. Ka dia mangataka ihany koa ny ranao hanadio anay, hanasa anay, sasaho amin'ny ranao izay Jesosy ô, ny ranao manadio, ny ranao manasa, ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ranao Jesosy ô. Manadio manasa, manadio manasa, Rany Zanak'ondry, Rany Jesosy, Rany Jesosy, manadio ahy, manasa ahy, manala ny loto rehetra, Ranao Jesosy ô, Ranao Jesosy hanala ny tasitasy rehetra amin'ny tenako, Ranao Jesosy ô, Ranao Jesosy ô, n'inon'inona ny hampangany fahavalo ahy, dia ny Ranao Jesosy izay maty tao Kalvary, Ranao Jesosy ô, ny Ranao Jesosy ô. Ny ranao manadio, ny ranao manasa, ny ranao manasa ahy, manadio ahy ny ranao Jesosy ô, manadio ahy ny ranao Jesosy ô, haleloia. Haleloia. Manadio ahy ny rano hamonoako any amin'ny loaka hatrany amin'ny faladiako. Manadio ahy ny rano hamonoako any amin'ny loaka hatrany amin'ny faladiako. Haleloia. Sotroiko ny ranao Jesosy ô. Sotroiko ny ranao Jesosy ô. Ran'i Jesosy sotroiko. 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 Ranao Jesosy ô. Ranao Jesosy ô. Ranao Jesosy ô sotroiko. Ranao Jesosy ô sotroiko. Ranao Jesosy ô sotroiko. Sotroiko ny ranao Jesosy ô. Sotroiko ny ranao Jesosy ô. Sotroiko ny ranao Jesosy ô. Ran'i Jesosy sotroiko, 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 ran'i Jesosy sotroiko. Anadio an'asa, anadio an'asa, anadio an'asa. Haleloia. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy. Ranao Jesosy ô manadio manasa manasa ankehitriny ny ranao manadio anay sotroko ny rano Jesosy sotroko ny rano Jesosy sotroko ny rano Jesosy rano Jesosy sotroiko rano Jesosy sotroiko rano Jesosy sotroiko sotroko ny ranao sotroko ny ranao Jesosy ô ranao Jesosy ô sotroiko. Ranao Jesosy sotroiko. Ranao Jesosy sotroiko. Ranao Jesosy sotroiko. Ranao Jesosy sotroiko. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Haleloia. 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 Afafintsika ny ran'i Jesosy amin'izao trano izao. Ranao Jesosy afafy amin'izao toerana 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 izao. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy amin'izao trano izao. Ranao Jesosy amin'izao trano izao. Ranao Jesosy amin'izao toerana izao. Amin'izao chaîne YouTube izao. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Ranao Jesosy ô. Ranao Jesosy ô. Ranao Jesosy ô. Mandrakotra, mandrakotra an'izao vidéo izao. Ranao Jesosy ô. Ranao Jesosy ô. Ranao Jesosy ô mandrakotra. Doro Jesosy amin'ny ranao izay rehetra tsy nambolenao. Doro amin'ny ranao Jesosy izay rehetra tsy nambolenao. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy. Mandrakotra an'izao vidéo izao. Ran'i Jesosy amin'izao tokantrano izao. Ranao Jesosy amin'ny chambre, amin'ny toilette, amin'ny lakozia. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy. Haleloia. Ranao Jesosy afafy. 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 Ranao Jesosy afafy amin'izao toerana izao. Ranao Jesosy afafy amin'izao toerana izao. Amin'ny toerana maro samihafa eny an-dalana, eny amin'ny dalana miarabe Jesosy ô, eny amin'ny fiaramanidina mihabakabaka Jesosy ô, any amin'ny bureau, any amin'ny toerana maro samihafa. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy any amin'ny hopitaly. Ran'i Jesosy eny an-tsena, ran'i Jesosy, fafiny ran'i Jesosy, fafiny ran'i Jesosy. Haleloia. Haleloia. Angataka antsika ny Fanahy Masina, ny afon'ny Fanahy Masina angatahantsika. Haleloia, androantsika ny asan'ny devoly sy ny forongany rehetra. Mahatsapa taky aho ka tsika efa nomena ny hery sy ny fahefana. Haleloia. Androantsika ny plan rehetra ataon'izy ireo. Jesosy ô, mangataka zay ny afonao, ny afonao Fanahy Masina hidina eto, ny afonao Fanahy Masina hidina eto, ny afonao Fanahy Masina hidina eto, hiaraka aminay eto ny afonao Fanahy Masina ô, hiaraka aminay eto ny afonao Fanahy Masina ô, lay afo mandoro, lay afo mandoro, lay afo mandoro, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina. Afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, hidina eto ny afonao Fanahy Masina, hidina eto ny afonao Fanahy Masina, ameno anay ny afonao, ameno anay ny afonao, afon'ny Fanahy Masina, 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 Alléluia, Alléluia. Haleloia, haleloia. Afonao Fanahy Masina, afonao Fanahy Masina, afonao Fanahy Masina. Midina amin'izao toerana izao, midina amin'izao toerana izao. Afonao Fanahy Masina ô, afonao Fanahy Masina ô, afonao Fanahy Masina ô, dina amin'izao trano izao, dina amin'izao trano izao, afonao Fanahy Masina ô, afonao Fanahy Masina ô, midina amin'izao toerana izao, midina amin'izao toerana izao, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina. Karabashekarababa. Haleloia. Amin'izao fotoana izao tsika nidroka ny tafika ataon'i Satana rehetra manafika anay izy ireo an. Alléluia. Je sens ils ont m'attaque. On va envoyer les fées. Ils sont partout. Les démons viennent de la forêt. Les démons viennent dans l'eau. Tout ça, on va les envoyer les fées. Amen. Ny afon'ny Fanahy Masina izay nangatahantsika teo andoroantsika ny asan'izy ireo, ny tafika ataon'izy ireo, tsy hanan-kery amin'izao vidéo izao, tsy hanan-kery aty amiko, tsy hanan-kery any aminao. Ny fanahy ratsy rehetra tonga dia tambatra antsika, roatsika amin'ny anaran'i Jesosy. Rehefa avy eo tsika miditra amin'ny tenin'Andriamanitra. Haleloia. Jesosy malala, eto Jesosy dia androaka ny fanahy ratsy rehetra avy any anatin'ny rano. Fanahin'ny zazavavindrano, reine de la côte, reine de les sirènes des eaux, les Jézabel, les crocodiles. Au nom de Jésus, ny afonao Fanahy Masinao, afonao Fanahy Masina manontolo ny asan'izy ireo, manontolo ny fironganentan'izy ireo, tafika ataon'izy ireo eto, tafika ataon'izy ireo amin'izao maraina izao, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, rava ny tafika ataonareo, rava ny tafika ataonareo, tafika ataonareo amin'izao maraina izao, ny tafika mission ataonareo amin'izao ora fotoana izao, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, nareo avy any anatin'ny rano rehetrarehetra, ny olona ampiasainareo avy any, ny agent satanika rehetra, ny afon'ny Fanahy Masina mandoro anao, afon'ny Fanahy Masina mandoro anao, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, torako amin'ny afon'ny Fanahy Masina, torako amin'ny afon'ny Fanahy Masina, ny tafika ataonareo amin'izao ora sy fotoana izao, rava, rava, rava amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo avy Nazareta. Je vous dis au nom de Jésus, vous qui m'attaquez dans mes pensées, vous qui m'attaquez dans cette vidéo, au nom de Jésus, j'envoie les feux, ny afon'ny Fanahy Masina mandoro anareo, ny afon'ny Fanahy Masina mandrava ny asanareo, ny incantation ataonareo, ny évocation ataonareo, n'aiza n'aiza misy anareo, ka miantso ny fanahy avy any anaty rano, miantso ny fanahy avy any anatin'ny fasana, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, tous les démons que vous avez invoqués pour m'attaquer, au nom de Jésus, je vous chasse au nom puissant de Jésus, je vous chasse au nom puissant de Jésus, sortez dans mon âme, sortez dans mon esprit, sortez dans mon corps au nom puissant de Jésus, sortez dans cette maison, sortez au nom puissant de Jésus. Shekara baba baba baba. Toro amin'ny afonao Fanahy Masina, toro amin'ny afonao Fanahy Masina, toro amin'ny afonao Fanahy Masina, afonao mandoro, afonao mandoro, afonao mandoro, ny fanahy ratsy rehetra avy any anatin'ny rano, maka endrika crocodile, maka endrika olona, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta, mandidy ny asanareo rehetra, mandidy ny fironganetanareo rehetra, ny fanahy ratsy rehetra alefanareo manafika dia ravako amin'ny anaran'i Jesosy, manafika ny fisainako, manafika ny anatin'ny foko, manafika ny anatin'ny fieritreretako, amin'ny anaran'i Jesosy, rava ny asanareo, rava fironganetanareo, rava amin'ny anaran'i Jesosy, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta, miverina any amin'ny toerana niavianareo, miverina any amin'ny toerana niavianareo, any an-davaky ny helo, any an-tsara toerana misy anareo, miala amin'izao toerana izao nareo, miongitra amin'izao toerana izao nareo, rava ny asanareo, rava fironganetanareo, miongitra amin'ny anaran'i Jesosy, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, fanahy zaza vavin-drano rehetra, torana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, torana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, ny fanahin'ny crocodile, ny esprit de crocodile, ny esprit de reine de la côte, rava amin'ny anaran'i Jesosy. Haleloia. Torana amin'ny ran'i Jesosy, torana amin'ny ran'i Jesosy, torana amin'ny ran'i Jesosy, torana amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy nandoro, ran'i Jesosy nandoro ny tafika ataonareo. Haleloia. Amin'izao fotoana izao tsika mbola androaka ihany tsika. Haleloia. On va envoyer les feux dans la forêt, les démons qui viennent de la forêt. Ils sont méchants, les démons qui viennent de la forêt. Ny devoly rehetra avy any anatin'ny ala. Haleloia. Dorantsika miafo ny Fanahy Masina. Jesosy malalo. Doro miafina ao Jesosy ô, ny démon rehetra, ny devoly rehetra avy any anatin'ny ala ka manafika anay Jesosy ô, manafika anay amy atoandro amin'ny alina, dia efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Rava ny tafika ataonareo, rava tsy ambinina amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo vena avy Nazareta. Rava, may, may amin'ny afon'ny Fanahy Masina, may amin'ny afon'ny Fanahy Masina, satria Jesosy dia afo mandoro, Jesosy dia afo mandoro, may amin'ny afon'ny Fanahy Masina ianareo. May amin'ny afon'ny Fanahy Masina ianareo, avy any anatin'ny ala, ny démon rehetra, ny devoly rehetra avy any anatin'ny afo, ravako, may, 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 ravako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo vena avy Nazareta. Ento firongana entanareo rehetra, ento firongana entanareo rehetra, torana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, tafika ataonareo amin'ny vie de prière, tafika ataonareo amin'ny vie de jeûne, tafika ataonareo amin'ny don spirituel, ravako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo vena avy Nazareta. Tora, tora, may amin'ny afon'ny Fanahy Masina ianareo. May amin'ny afon'ny Fanahy Masina, may amin'ny afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina mandoro anao. Miala amin'izao toerana izao ianareo, miongotra amin'izao toerana izao ianareo, any an-tavaky ny helo, any an-tavaky ny helo misy anareo. Haleloia, haleloia, sisy, haleloia, haleloia. Amin'izao zao zao tsika androka ny fanahy ratsy rehetra maka endrika saka, alika, bibilava, dragona. Aleloia, torantsika amin'ny afon'ny Fanahy Masina. Afon'ny Fanahy Masina dia afo mandoro. Afon'ny Fanahy Masina dia afo mandoro. Rabaska, rabaske, rababa. Seka, rabaske, rababa, baba, baba, baba. Yara zany vavaka tao mahita bibilava. Aleloia. Tous les esprits des serpents. Ny afon'ny Fanahy Masina mandoro anao amin'ny anaran'i Jesosy. Je te chasse dans nom puissant de Jésus. Esprit des serpents, fanahy bibilava rehetra efa torana amin'ny afon'ny Fanahy Masina. Torako ianao any an-davaky ny misy anao. Ianao efa nécrasé Jesosy tao amin'ny hazo fijaliana ny lohanao. Jesosy efa nandresy ianao. Fahavalo efa resy ianao. Efa nécrasena amin'ny herin'ny Fanahy Masina ianao. Rava torana amin'ny afon'ny Fanahy Masina. Miala miongotra amin'izao toerana izao ianao, any an-davaky ny helo. Miala amin'ny fiainako, miala ato anatiko, miongotra, miongotra, torana amin'ny anaran'i Jesosy. Devoly rehetra miafokafona eto dia efa roako amin'ny anaran'i Jesosy. Miongotra amin'ny anaran'i Jesosy. Any an-davaky ny helo anjara toerana misy anao. Fanahin'ny dragona rehetra, ny afo alefan'ny dragona rehetra, dia efa torako amin'ny afon'ny Fanahy Masina. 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 Rava ny tafika ataonareo izay te handrava an'izao vavaka izao, izay te handrava an'izao vavaka izao, izay te handrava an'izao fivadikana izao. Efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Resy ny asanareo rehetra, asan'ny aizina rehetra resy. Efa resin'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana. Efa resin'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana. Resy ianareo fahavalo, efa resy any an-davaky ny helo, any an-davaky ny helo, any an-tsara toerana misy anareo amin'ny anaran'i Jesosy. Haleloia. Ny fanahy maka endrika alika, saka, crocodile, maka endrika boa, maka endrika soavaly, maka endrika liona, maka endrika karazam-biby rehetra, efa torako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo avy Nazareta. Ny herinareo rehetra dia efa ambany ny herin'ny fahefan'i Jesosy Kristy Tompo avy Nazareta. Ny herinareo dia tsy manam-pahefana, ny herinareo dia tsisy hery, tsisy hery ianareo, fahavalo efa resy ianareo, torana amin'ny afon'ny Fanahy Masina ianareo, miverina any an-davaky ny helo, any an-tsara toerana misy anareo, démon rehetra avy any anatina enfer ka manafika, efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy, torako amin'ny afon'ny Fanahy Masina, torako amin'ny afon'ny Fanahy Masina, torako amin'ny afon'ny Fanahy Masina. Torako amin'ny afon'ny Fanahy Masina. Miverina any amin'ny toerana avy niavianareo ianareo. Rava ny asan'ny tafiko ataonareo. Torako amin'ny ran'i Jesosy. Torako amin'ny ran'i Jesosy. Torako amin'ny ran'i Jesosy. Torako amin'ny ran'i Jesosy. Haleloia. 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 Androaka antsika ny fanahy manambady. Ny fanahy manambady, ny fanahin'ny seza, ny fanahy manambady. Na izy olona fa maka endrika. Olona fantatrinao indraindray alainy endrika. Mahalala anao izy fa manafika anao amin'ny alalan'ny endrika biby, amin'ny alalan'ny endrika ny olona fantatrinao. Alléluia. On va aller voyer les faits. Alléluia. Tsy reraka zany reo an. Tsy reraka zany reo. Fa isika no reraka satria tsika nofo. Fa rahampitso tsika hanaraka ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Apokalypsy 12 dia ilay dragona. Alléluia. Ilay dragona menarana ela. Alléluia. Androaka antsika ny fanahy manambady. Jésus. Ianao Jesosy efa nandresy. Nandresy ianao tao amin'ny hazo fijaliana Jesosy. Resinao le fahavalo Satana, resinao le fahavalo Satana, ary tsy manam-pahefana, tsy manan-kery aminay satria zay de tempolinao Jesosy ô, zay de zanakao Jesosy ô, zanakao zay Jesosy ô, ka n'iza n'iza manafika anay Jesosy ô, mitady hanambady anay par esprit, na olona fantatray io, na olona tsy fantatray io Jesosy ô, ka mahalala anah Jesosy ô, mahalala anay Jesosy ô, ka tonga manafika anay amin'ny alina, manao firaisana aminay, rava, rava, rava amin'ny anaran'i Jesosy, mandidy anareo amin'ny anaran'i Jesosy. Ny programa rehetra ataonareo hanafika ahy, ny programa ataonareo hanafika anay amin'ny alina, hanao firaisana dia efa rava amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo vena vena sarena, rava amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo vena vena sarena, vena any an-davaky ny helo nareo, vena any an-toerana misy anareo, ny afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, le feu dévorant, le feu dévorant, vous brûle, vous brûle, vous brûle, vous brûle, le feu, le feu, le feu, tous les esprits des femmes de nuit, hommes de nuit, tous les esprits des femmes de nuit, hommes de nuit, qui viennent m'attaquer, qui viennent attaquer mes enfants, tes enfants, au nom de Jésus, au nom de Jésus, vous brûlez par les feux de Saint-Esprit. Je vous chasse, brûlez par les feux. Je vous chasse, brûlez par les feux. Les feux dévorants, les feux dévorants, les feux dévorants, les feux dévorants. Vous brûlez, vous brûlez, vous brûlez, vous brûlez. Sortez dans mon âme, sortez dans mon esprit, sortez dans cette maison. Vous êtes qui cassez quelque part, qui cassez, qui me suit, qui a les yeux mystiques, qui prend les formes des femmes de nuit, de nuit. Je vous dis au nom puissant de Jésus, les feux dévorants, les feux dévorants, vous brûlez, vous brûlez, vous brûlez, détruisez, détruisez les babas au nom de Jésus. Alléluia. Oh, rababababababa. Jésus, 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 Jésus est puissant. Jesosy mahery, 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 mahery ny Jesosinay, mahery ny Jesosinay. Tafaka ataon'izy ireo Jesosy amin'izao programa zao, tafaka ataon'izy ireo te handrava zao programa zao, tafaka ataon'izy ireo Jesosy eo handrava ny vavaka, handrava ny fivadikana, efa ravana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy vena Nazareta. Ny zanakao rehetra Jesosy eo ao anatin'ny sakasakana, tsy afaka mifadianina, tsy afaka mivavaka, efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Rava ny asanareo, rava ny tavoko ataonareo, miala amin'ny anaran'i Jesosy any an-davaky ny helo, any an-davaky ny helo. Tavoka rehetra ataonareo tsy manakely, tsy manam-pahefana amin'izao fotoana izao nareo. Rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy. Ny herin'ny aizina rehetra rava, ny herin'ny aizina rehetra rava, ny herin'ny aizina rehetra rava, ny herin'ny aizina rehetra rava amin'ny anaran'i Jesosy. Haleloia. Androaka antsika ny fanahy rehetra, ny olona rehetra ampiasain'i Satana. Haleloia. Tous les agents du diable, na izy degré ina misy azy, na degré ina misy azy. Haleloia. Na aiza na aiza misy azy, ka mahafantatra anao, mahita ny toerana misy anao, mahalala ny momba anao, raha vao amin'ny anaran'i Jesosy, sacrifice manzy ireo amin'izao fin de l'année zao, il faut faire attention, satria izy ireo mitady olona ataon'izy ireo sacrifice amin'izao, amin'ny ankohonanao arovy, amin'ny zanakao arovy, afafazony rano Jesosy, rano Jesosy mandrava ny sacrifice rehetra ataon'izy ireo, mandrava ny heriny aizina ampiasain'izy ireo, tsy ambony ny herin'i Jesosy zany, herin'i Jesosy ambony, herin'i Jesosy ambony, ambony ny herin'i Jesosy, Jesosy malalo, ny tavoka rehetra ataony agent de diable rehetra Jesosy, na io degré inona, na io magie inona Jesosy, na aiza na aiza misy azy, ninina ny ampiasainy, na kalibasy, ninina Jesosy eo, ninina ny endrika ampiasainy. Haleloia. Efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy, toroko amin'ny ranao Jesosy, toroko amin'ny ranao ny fanafody rehetra ampiasain'izy ireo, rano Jesosy mandoro an'izany amin'izao ora sy fotoana izao, ny fitaratra ampiasain'izy ireo, ny aiguille ampiasain'izy ireo, ny sariolona ampiasain'izy ireo, efa toroko amin'ny afo amin'izao fotoana izao, toroko amin'ny afo, zay manafoka ny ankohonako, zay manafoka ny zanako, zay manafoka ahy, manao sacrifice olona amin'izao farany taona zao, dia efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rano Jesosy mandoro, rano Jesosy mandoro, any amin'ny toerana misy an'izy ireo Jesosy, ka manao incantation, ka mijery ny fiainako, ny caméra, ny fitaratra ampiasain'izy ireo, télévision ampiasain'izy ireo, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, mandoro, mandrava, manapotika, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy. Haleloia. Keraba skaraba. Zay rehetra soratinareo momba ahy, momba ny ankohonako, momba ny zanako, taratasy. Taratasy zay le desira, zay le desira, rovitiko amin'ny anaran'i Jesosy. Fiampangana ny momba sy ny anarako sy ny ankohonako, efa rovitiko zany amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy manan-kery, tsy manan-kery. Rava ny daty rehetra nosoratinareo ao. Rava, rava ny programanareo amin'ny accident, programa rehetra tondra aretina, fa ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Na amin'ny ankohonako zany, na amin'ny tenako zany, ny cercueil omaninareo, vatapaty omaninareo, efa potehiko amin'ny herin'ny Fanahy Masina, potehiko amin'ny herin'ny Fanahy Masina. Sesy, sesy, haleloia. Tena amin'ny herin'ny Fanahy Masina, tsy manan-kery, tsy manan-kery amin'ny anaran'i Jesosy. Haleloia, haleloia. Amin'izao fotoana izao tsika handroaka ny fanahy mitondra aretina rehetra. Ils ont préparé les maladies. Tout ça, c'est les sacrifices. Manomana sacrifice izy ireo. Il faut augmenter le combat. Il faut augmenter le combat spirituel que tu fais. Alléluia. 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 Jesosy malala. Etsy Jesosy androaka ny fanahiny mitondra aretina rehetra. Zay fanahy mitondra aretina rehetra. Alléluia. Ravao amin'ny anaran'i Jesosy. Alléluia. Ils ont préparé les maladies. Na ao anatin'izany ianao, na ao anatin'ny tsy fahasalamana ianao, manana finoana. Alléluia. Roaho amin'ny anaran'i Jesosy ny aretina rehetra foronon'izy ireo aminao. Roaho amin'ny anaran'i Jesosy na miankohonanao, na amin'ny zanakao, na amin'iza n'iza zay olona fantatrao. Alléluia. Ravao amin'ny anaran'i Jesosy ny atmosphère misy ny aretina fahafin'izy ireo. Ny maladie rehetra foronon'izy ireo avy any amin'ny monde des ténèbres, efa ravahantsika amin'izao fotoana izao, efa potehintsika amin'izao fotoana izao. Jesosy malala, ny aretina rehetra foron'ny Satana, Jesosy, ny aretina fafiny eny amin'ny atmosphère, ny aretina avy any an-davaky ny helo qui sont préparés, papa, au nom de Jésus, je l'annule, je l'annule au nom puissant de Jésus, néanti au nom puissant de Jésus. Tsy ampinina zany amin'ny anaran'i Jesosy ny aretina forononareo, ny aretina programmenareo tonga aretina amin'ny ankohonako, amin'ny zanako, amin'ny tenako, de efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Diany mialoha de efa ravako zany, diany mialoha de efa ravako zany. Ny blocage rehetra, blocage manareo rehetra, efa rodako amin'ny anaran'i Jesosy, efa mirodana amin'ny anaran'i Jesosy. Zay rehetra omaninareo, zay rehetra omaninareo andavo ahy, andavo, de efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Tout ce qu'ils ont préparé dans le monde des ténèbres, tout ce qu'ils ont préparé, j'envoie les feux au nom de Jésus, les feux au nom de Jésus. Ou dans leur camp, on va entrer dans leur camp maintenant, any amin'ny toerana misy an'izy ireo, on va entrer là-bas maintenant, on va envoyer les feux maintenant. Ils sont dans leur camp, il y a leur usine là-bas, il y a leur restaurant là-bas. Alléluia. Any amin'ny usine zay, any amin'ny toerana zay misy an'izy ireo, ny camp misy an'izy ireo, de misy usine an'izy ireo any anaova zareo fabrication na sakafo na modely ninina maro be ny zavatra amboarina zareo any. Alléluia. Restaurant momba sakafo, ny usine amboarany zareo sakafo be de be, nefa zany rehetrarehetra zany misy olona, misy zaza atao zareo sacrifice anaovany zareo sakafo. Zay mahatonga hoe mitandrina atsika tsy mihinana zavatra amboaty, satria reny matetika zavatra efa zavatra homany zareo avy any, efa potehiny izy ireo avy any, amboany zareo masinina. Alleloia. Tsy fantatrao hena inona no hoaninao, mila mitandrina zany rehetra zany avy any amin'ny monde des ténèbres. On va aller envoyer les feux maintenant. Et leur magasin, il y a leur magasin, misy magasin zareo any, misy magasin amboaran-jareo reny styliste, modéliste reny mianatra any amin'ny toerana misy an'izy ireo, any amin'ny camp izy ireo, ny école rehetra mitsangana zay ianaran'izy ireo anafika atsika, ny télévision zay jereny zareo ianarany zareo anafiana atsika. On va envoyer les feux maintenant dans leur camp et leur roi, leur reine, satria izy ireo mana roi, mana reine. Arodatsika amin'ny anaran'i Jesosy. Halleloia. Tahaka ny anafiany atsika no anafiatsika an'izy ireo ihany koa. Halleloia. Jésus, Jesosy eo, tahaka ny anafiany izy ireo anay no anafianay an'izy ireo ihany koa. Jesosy eo, Jesosy eo, horavanay, hofoananay, Jesosy eo, zay rehetra homanin'izy ireo, Jesosy eo, any amin'ny monde des ténèbres, any amin'ny camp izy ireo, Jesosy eo. On va envoyer les feux maintenant, les feux dévorants, les feux dévorants, les feux dévorants. Ny afony Fanahy Masina, afony Fanahy Masina mandoro ny restaurant nareo, mandoro ny sakafo rehetra homaninareo hanimba ny ara-pananay, efa ravana. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ny usine, ny école, efa nataonana amin'ny avon'ny Fanahy Masina. Ny télévision rehetra ampiasainareo, efa taonana amin'ny avon'ny Fanahy Masina. Torana amin'ny avon'ny Fanahy Masina. Torana amin'ny avon'ny Fanahy Masina. Torana amin'ny avon'ny Fanahy Masina. Avon'ny Fanahy Masina mandoro. Programa rehetra omanareo dia efa tsisy ambinina. Niniana plan hijerenareo andavonanay. Efa ravana amin'ny anaran'i Jesosy. Lera roa. Ny mpanjakan'izy ireo, mpanjaka vavy, mpanjaka lahy dia efa arodana amin'ny anaran'i Jesosy. Arodana amin'ny anaran'i Jesosy. Ny anaran'i Jesosy dia mandrodana ny trône anareo. Ny anaran'i Jesosy dia mandrodana ny place misy anareo. Ny anaran'i Jesosy dia mangovitra anareo. Ny anaran'i Jesosy dia mangovitra anareo ny monde des ténèbres. J'envoie les feux maintenant. J'envoie les feux maintenant. J'envoie les feux. Feux, feux. May amin'ny anaran'i Jesosy. May amin'ny anaran'i Jesosy. Rava ny asanareo rehetra. Rava nay amin'ity programme rehetra omanareo amin'ity maraina ity. Programme rehetra omanareo tamandritra ny alina iny. Efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Ny ozona rehetra nyteneninareo. Ny lalatra rehetra ataonareo mangalatra finance, mangalatra bonheurako, mangalatra mariaziko, mangalatra rehetra momba. Efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Ravako amin'ny anaran'i Jesosy zany rehetra zany. Tsisy ambina, tsy manan-kery. J'ai récupéré alaiko zay rehetra nomen'i Jesosy ahy. Ny identitéko rehetra, momba rehetra, n'aiza n'aiza nafenanareo ny momba, ny don rehetra nomen'i Jesosy ahy. Efa alaiko zany amin'ny anaran'i Jesosy. Alaiko zany amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy anananareo fahefana. Fahavalo efa resy anareo. Fahavalo efa resy any an-davaky ny helo. Any an-davaky ny helo. Alléluia. Merci Saint-Esprit. Misaotra Jesosy. Alléluia. Misaotra amin'ny programme anao Fanahy Masina. Misaotra, misaotra, misaotra Fanahy Masina. Mankasitraka Fanahy Masina. Mankasitraka Fanahy Masina. Alléluia, alléluia. Gloire à toi Jésus. Amin'izao fotoana izao tsika androaka ny fanahy ny famosaviana. Tous les esprits de sorcellerie. Ils ont caché quelque part. Izy ireo tsy miseho. Alléluia. Fa izy ireo miafokafona amin'ny alalan'ny zavatra. Amin'izao fotoana izao izy ireo, izao fotoana izao izy ireo, alléluia, manapitra ny mission izy ireo. Alohany izy ireo hiditra any anatin'ny any amin'ny corps izy ireo, amin'ny vatan'izy ireo. On va élever maintenant. Alléluia. Alléluia. Alefantsika, angatahantsika ny afon'i Jesosy. Alléluia. Nareo ao anatin'izany famosaviana zany ka tsy mibebaka, mampiasa fanafody ka tsy mibebaka. Tous les choses il y a le temps. Misy fotoana ny zavatra rehetra ary misy fahataperana ny zavatra rehetra. Mibebaha ianao raha ao anatin'izany. Ianao mihaino an'izao vidéo zao ka ao anatin'izany ianao, mibebaha. Alléluia. Ialao zany fa tsy mahasoa anao. Tsy mahasoa anao, manafika ianao, mety any amin'ny toerana misy anao ianao, satria izy ireo na any amin'ny toerana misy an'izy ireo afaka manafika antsika, afaka manafika antsika par esprit. Ka n'inon'inona tafika ataonareo an, tsy ambonin'ny anaran'i Jesosy nareo. Ary fantatrareo tsara fa ny anaran'i Jesosy dia mahery. Fantatrinareo tsara fa Jesosy dia mahery, ary ny afon'i Jesosy dia mandoro anareo. Fantatrinareo tsara zany. Fa tsy te hiala amin'izany ianareo. Tsy te hiala amin'ny fanafody ampiasainareo. Raha tsy vitan'ny herinao, manatona mpanompon'Andriamanitra hanafaka anao. Raha tsy vitan'ny herinao, manatona mpanompon'Andriamanitra hanao délivrance anao. Alléluia. Ialao fa tsy mahasoa anao. Ialao ny fanafody ampiasainao. Alléluia. Hitondra anao aiza izany? Jesosy ho avy. Jesosy ho avy. Alléluia. Je ne sais pas manina Fanahy Masina mampiteny an'izany. Tafianao foana ny zanak'Andriamanitra, tafianao foana ny olona, andefasanao aretina, andefasanao blocage, hein, potehinao ny tokantranon'olona. Eh, mibebaha ianao satria ho avy ny andro hitsarana ny tsirairay avy. Haleloia. Mialà amin'izany fa tsy mahasoa anao izany. Ialao fa tsy mahasoa anao. Fanafody, manao fanafody lahy, manao fanafody mandeha amin'ny alina. Mpamosavy mandeha amin'ny alina. Ny fanafody lahy. Ialao resaka fanafody rehetra. Maka fanafody ianao te hanan-karena. Maka fanafody ianao te mba hahita lehilahy hanambady anao, hahita vazaha hanambady anao. Mialà amin'izany fa tsy mahasoa anao izany. Fandriky ny satana izany. Fandriky ny satana mitondra antsika any amin'ny fahaverezana. Haleloia. Matoa Jesosy mbola miteny dia fitiavany, matoa izy miteny anao fitiavany, haleloia. Eto tsy hoe makalay malay malay sorcier tsika, tsy hoe tsy tia sorcier, tsy hoe tsy tia ireny agent de diable ireny, tsy izay, fa le devoly ao anatiny izay mi-combat antsika no combattre antsika no iadiantsika, haleloia. Izy ireo misy tsy tompon'ny tenany ireo mpamosavy ireo, tsy tompon'ny tenany ireo agent de diable ireo. Tsy manome tsiny anareo aho fa ny teniko izany tenin'ny Tompo aminao dia mibebaha ianao mialà, ialao, ialao fa tsy mahasoa anao, tsy mahasoa anao satria misy farany ny zavatra rehetra. Ny Tompo dia fantatsika ny indray andro amin'ny Tompo dia 1000 taona. Jesosy hita ny retraretra, tsy aza miteny ianao ka tsisy mahita satria mandeha mialina. Aza miteny ianao fa tsisy mahita satria mandeha mialina. He. Andriamanitra ao tapon'ny loha jereo. Andriamanitra tapon'ny loha mahita ny zavatra rehetra. Mampijaly olona ianao androany, manafika anao amin'ny alalan'ny fanahy manambady. Misy amin'izy ireny ange olona fantatsika. Misy amin'izy ireny olona mahalala antsika fa maka endrika izy dia manao firaisana aminao. Repens-toi, mibebaha ianao raha ao anatin'izany. Ampiasain'i Satana ianao, aoka ho tonga saina fa misy farany zavatra rehetra. Mety tambazin'i Satana ianao zavatra tsara be. Fa rehefa miala amin'ity tany ity ianao, tapitra ny andronao, vita, tsisy azonao atao intsony. Haleloia. Ianao mbola velona na afaka mibebaka, ianao mbola velona na afaka miova tompoko. Ka raha fanafody ampiasanao, mampiasa fomban-drazana, manao famadihana, manao ny rehetrarehetra, mampiasa fanafody, sy ny sisa sy ny sisa. Mibebaha tompoko. Mpitaha hazomanga, matetika mampiasa fanafody, misy fanafody ampiasaina, ny ombiasa, na mazina ny ampiasainao, mibebaha re tompoko. Satria ho avy ny farany, ary ho avy Jesosy. Samy handray ny valin'asany tsirairay avy. Haleloia. Tafihinao androany io olona io. Potehinao ny fiainany. Zany manko ny asan'ny mpanao fanafody, manapotika ny fiainan'olona. Potehinao ny fiainan'io olona io. Mety androany ianao tsaratsara ny fiainanao, mahomby ny zavatra ataonao nankarena, fa io an, misy farany, misy farany. Jesosy anie hikatsaka ary hanova anao. Ho tafahoana amin'ny Tompo anie ianao raha ao anatin'izany. Misy ihany koa efa mpanompon'Andriamanitra kristiana mbola mandeha mamonjy omby asa, manao fanafody an-takotakona. Mibebaha ianao raha anatin'izany. Haleloia. Amin'izao fotoana izao tsika, ny afon'ny Fanahy Masina, ilay afo mandoro, haleloia, ny mpamosavy rehetra izay nanafoka antsika, eny an-tanany misy zavatra entiny momba anao, iny le blocage amin'ny fiainanao, na amin'ny lakile io, indraindray koa izy ireo miaraka amin'ny bibilava, indraindray izy ireo miaraka amin'ny saka, indraindray izy ireo miaraka amin'ny alika. Ka izay rehetra entin'izy ireo miaraka amin'izy ireo dia efa dorantsika miafina amin'ny Fanahy Masina. Ny avion entin'izy ireo dorantsika miafina amin'ny Fanahy Masina. Ny toerana misy an'izy ireo amin'izao fotoana izao, avy nanafoka izy ireo, andeha hiditra any anatin'ny vatana. Ny afon'ny Fanahy Masina handoro azy. Ny afon'ny Fanahy Masina handoro azy amin'izao ora sy fotoana izao. Ny ozona rehetra notenenin'izy ireo, ho ravantsika amin'ny anaran'i Jesosy. Ny gadona nampiasain'izy ireo, hisokatra amin'ny anaran'i Jesosy. Hi-bloquer ny fiainantsika, ravantsika amin'ny anaran'i Jesosy. Jesosy malala ô, Tompo malala ô, Tompon'ny hery sy ny fahefana Ianao Jesosy ô. Raha nisy Jesosy ô, sorcier amin'izao ora sy fotoana izao, Jesosy ô, amin'izao quartier izao, avy any amin'ny fireneko, na avy aiza n'iza n'iza, olona fantatro Jesosy malala ô, ka ao anatin'izany na ny tsy fantatro ara Jesosy ô, ka manafoka hiantsokosoko Jesosy ô, Ianao dia mahita ao anatin'ny haizina, ary tsisy takona izay tsy ho hita hoy Ianao Jesosy ô. Ka n'iza n'iza manafika ahy io Jesosy malala ô, n'iza n'iza manafika ahy Jesosy malala amin'izao sy fotoana izao, ka ao anatin'ny famosaviana, ao anatin'ny fampiasana fanafody Jesosy malala ô, ny afonao Jesosy ô, izay narotsakinao Jesosy ô, narotsakinao tamin'i Elia raha niantso Anao, narotsakinao tamin'i Solomona raha niantso Anao, izany afo izany ihany koa Jesosy andoro ny mpamosavy rehetra, andoro izay rehetra manafika ahy, andoro Jesosy ô. Ka izy amin'izao fotoana izao Jesosy ô, n'inon'inona ny entiny eny an-tanana, N'inon'inona ny ampiasain'ny alika, ny saka, ny bibilava, dia efa torako amin'ny afonao. Afonao manontoro ny biby rehetra ampiasain'izy ireo, manontoro ny biby rehetra ampiasain'izy ireo, ny avion andehanan'izy ireo amin'izao fotoana izao, hiverina any anatin'ny vatana izy amin'izao fotoana izao Jesosy. Ka raha avy nanafoka ahy Jesosy, ny ozona notenenin'izy ireo, n'inon'inona nalain'izy ireo Jesosy, dia. Dorako amin'ny afonao tsy ambinina zany. Ny taratasy entin'izy ireo hanozona ny fiainako dia efa dorako amin'ny afonao Jesosy. Ny gadana nentin'izy ireo misokatra amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny alalan'ny afon'ny Fanahy Masina mandoro ny tanany tongotra amin'izy ireo. Ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy tongavo, ran'i Jesosy tongavo, ran'i Jesosy tongavo, ran'i Jesosy tongavo, tongavo ny ran'i Jesosy. Afo ny ran'i Jesosy, afo ny ran'i Jesosy, afo mandoro an'izy ireo, afo mandoro an'izy ireo, afo mandoro an'izy ireo, afo mandoro an'izy ireo, afo mandoro an'izy ireo. Afonao Jesosy mandoro an'izy ireo. Afo mandoro, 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 mandoro ny vatan'izy ireo raha tsy mibebaka izy ireo. Ny afonao mandoro Jesosy, afonao mandoro Jesosy, afonao mandoro Jesosy, afonao mandoro Jesosy. Haleloia. Merci Saint Esprit. Rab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 a. Yerabos, kerabos, kerabo. Sesi bababababababa. Oriabos, kerabos, kerabos, kerabobobo. Il est lion dévorant. Lion Juda. J'ai vu lion. Ah Jésus merci. Il est lion dévorant notre papa. Lion dévorant notre Jésus. C'est lui qui me combattra. Alléluia, il est là. Il est là. Le lion des tribus de Juda. Seigneur Jésus, tu es au-dessus de tout, Baba. Ton fait descend tous les petits sorciers, tous les petits sorciers qu'on appelle les noms de Jésus et les faits, ils ont tremblé, ils ont tremblé, ils ont tremblé. Les faits, les faits, les faits, les faits, les sangs devenus faits, les brûler les records, les brûler les records, les brûler les records. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Jésus. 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 Inonde mon âme, que ton Saint-Esprit vienne prendre le contrôle. Chaque situation. Oh, misaotra Jesosy io. Misaotra Tompo. Misaoran'i Jesosy ianao amin'ny fandresena azontsika. Fandresena izay azontsika, misaoran'i Jesosy ianao. Alléluia. Je te pose à tes pieds, Seigneur Jésus. Je te pose à tes pieds, Papa, tous mes problèmes. Tout ce qui me combat, je te pose à tes pieds, Papa. Alléluia. Père, Père, Père. Esprit, Esprit, Esprit. Alléluia. Ho anao izay mandre an'izao vidéo izao a. Raha misy amintsika tafihina mahatsapa ianao misy tafoka foana manafoka anao a. Alléluia. Afaka mi-contact ahy nareo a. Ao ny contact-ko amin'ny chaîne ao a. Satria zaho zao teo nahita zao a, vehivavy anankiray tsy fantatro tomany mihitsy io vehivavy io. Tomany mihitsy ohatrany misy olo, misy l'esprit zany manafoka azy. De izy efa miala an'le hitako teo a. Miala an'le tafika zany le devoly manafoka azy. Miala an'le devoly manafoka azy fa tonga foana le devoly misisika anafoka azy a. Alléluia. De hitako le vehivavy ohatra manaty mpanompon'Andriamanitra izy a, sady tomany a. Alléluia. Dikan'izay mangetaheta izy te ho afaka. Mangetaheta te ho afaka. Amen. Anafaka anao anie ny Tompo raha ao anatin'izany ianao a. Na misy zavatra nataonao goavana, misy zavatra ngeza be nataontsika, samy teny tsika. Alléluia. Manatona an'i Jesosy, mivavaha ianao dia Jesosy hanome olona anao hoe mandehana amin'ity olona ity ianao. Za tsy manery an, hoe tsy maintsy aty amiko, tsy izay mihitsy. Fa Fanahy Masina mikasika anao, dia raha ny Tompo miteny anao dia manantona ianao miresaka aminy. Aleloia. Tsisy manafaka afa-tsy Jesosy ry havana. Jesosy irery ihany manafaka. Aleloia. Dia afaka mivavaka ho anao zahay. Amen. Naraka hira anankiray tsika dia miditra amin'ny tenin'Andriamanitra. Miracle, il n'y a pas de Dieu comme toi. Nul n'est comparable à toi. Je lève mes mains pour t'adorer et je bénis ton saint nom. Tu mérites gloire et tout honneur. Il n'y a pas de Dieu comme toi. Alléluia. Il n'y a pas de Dieu comme toi. Il n'y a pas de Dieu comme toi. Il n'y a pas de Dieu comme toi. Tu es grand, tu fais des miracles. Il n'y a pas de Dieu comme toi. Dans les cieux et sur la terre, qui est comme toi? Il n'y a pas de Dieu. Il n'y a pas de Dieu comme toi. Dans le ciel, tout crie gloire. Nul n'est à toi. Jésus, je viens à toi. Tu mérites la gloire et tout honneur. Moi, je lève mes mains pour t'adorer et je bénis ton saint nom. Tu mérites la gloire et tout honneur. Je lève mes mains pour t'adorer et je bénis ton saint nom. Jésus, tu es grand. Je t'en supplie, ne me laisse pas tomber. Guéris-moi par tes compassions. Jésus, je sais que tu es Jéhovah. Tu Il n'y en a pas Dieu comme toi, Seigneur. Il n'y en a pas Dieu comme toi, Papa. Il n'y en a pas Dieu comme toi, Seigneur. Il n'y en a pas Dieu comme toi, Papa. Alléluia. Je n'ai pas de père. Tu es Jéhovah Sabaoth. Quand mes sorciers et les ennemis se lèvent contre moi, oui, Jésus, garde-moi, car tu es grand, tu es grand dans les forêts. Hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra antsika. Hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra antsika. Haleloia. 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 Mivavaka antsika. Rainay tsara indrindra any an-danitra, misaotra Tompo ny amin'ny fanatrehanao teo, ny amin'ny vavaka, ny amin'ny combat spirituel. Teo ianao niaraka taminay Jesosy ary nampandresy anay, nandavo ny fahavalonay. Ankehitriny Jesosy malala dia mangataka Jesosy Mangataka Tompo o, ny Fanahinao Masina hiteny amiko, hiteny aminay. Ary hosoro aho Jesosy, hosoro amin'io lohako io Jesosy o, ny teny avy any Aminao. Aoka tsy hiteny ho azy aho Jesosy, ary tsy ny nofoko no hitarika ny teny izay ao ambany eto fa Ianao Fanahy Masina. Aoka ny teny ho tonga any anatinay tsirairay avy, ka hanova anay, hanitsy anay, hanamboatra anay. Tenena Fanahy Masina o, avony izay hihaino Anao. Satria Ianao ilay Teny Andriamanitro. Ka dia izany tokoa no Teny ambaranay eto, araka izay nomenao Fanahy Masina. Mitenena Dada malala, mitenena Jesosy, aoka tsy ho fo vato ny fonay, aoka Jesosy ny sofinay tsy ho lalin-dalovana, fa tena handray ny Teninao. Misaotra Jesosy. Amen. Amen. Miarahaba antsika rehetra ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Aza reraka, mety misy efa reraka. Rehefa mitohitohy le vavaka dia manomboka le harerahana. Eh, aza manaiky an'i Satana. Aza manaiky an'i Satana. Na dia reraka ianao dia mitrakà foana. Aleloia. Aleloia. Amen. Fa ianao mijoro hatramin'ny farany. Mijoro hatramin'ny farany ianao. Miatrika hatramin'ny farany. Dia be dia be ny délivrance ataon'ny Tompo anao mandritra ny 30 andro. Misy fanafana be dia be anafahan'ny Tompo anao. Haleloia. Dito aho ke amen. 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 Jaona voalohany a. Jaona voalohany toko voalohany. Jaona voalohany toko voalohany. Andininy voalohany ka hatramin'ny faha 18. Io izany no hoentintsika. Amen. Vakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Tamin'ny voalohany ny teny ary ny teny tao amin'Andriamanitra ary ny teny dia Andriamanitra. Izy dia tao amin'Andriamanitra tamin'ny voalohany. Izy no nahariana ny zavatra rehetra, ary raha tsy Izy dia tsy nisy nahariana izao zavatra ary izao na dia iray aza. Izy no nisiam-piainana, ary ny fiainana no fanazavana ny olona, ary ny mazava dia mamirapiratra ao amin'ny maizina, fa ny maizina tsy nandray azy. Nisy lehilahy niran'Andriamanitra, Jaona no anarany. Izy tonga ho vavolombelona hanambara ny mazava, mba hinoan'ny olona rehetra noho ny teniny. Tsy izy anefa no ilay mazava, fa tonga ho vavolombelona hanambara ny mazava ihany izy. Tao ny tena mazava, izay nahazava ny olona rehetra tonga amin'izao tontolo izao. Teo amin'izao tontolo izao Izy, ary Izy no nanaovana izao tontolo izao. Nefa izao tontolo izao tsy nahalala Azy. Tonga tany aminy Azy Izy, fa ny Azy tsy nandray Azy. Fa izay rehetra nandray Azy dia nomeny hery ho tonga zanak'Andriamanitra. Dia izay mino ianarana. Dia ireo izay tsy nateraky ny ra, na ny sitrapon'ny nofo, na ny sitrapon'olona, fa naterak'Andriamanitra. Ary ny Teny dia tonga nofo, ka nonina tamintsika. Ary hitany ny voninahiny, dia ny voninahitry ny mendrika ho an'ilay tokana avy amin'ny Ray. Sady feno fahasoavana sy fahamarinana. Jaona nanambara azy, sady niantso hoe, Izy ilay nolazaiko hoe, Izay avy aoriako dia efa tonga eo alohako, satria talohako izy. Fa tamin'ny fahafenoany no nandraisantsika hery, dia fahasoavana hanampy fahasoavana. Fa ny lalàna dia nomena tamin'ny alalan'i Mosesy, fa ny fahasoavana sy ny fahamarinana kosa dia tonga tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Tsy nisy nahita an'Andriamanitra na oviana na oviana, fa ny Zanaka Lahitokana, izay ao an-tratran'ny Ray, Izy no nanambara Azy. Amen. Tsara be io tenin'Andriamanitra io. Aleloia, tsara be. Misaotra Fanahy Masina. Eto izany manomboka amin'ny voalohany hoe tamin'ny voalohany dia ny teny. Tamin'ny voalohany ny teny. Grand T io teny io. Ary ny teny tao amin'Andriamanitra. Amen. Ny teny izany tao amin'Andriamanitra. Tamin'ny voalohany izy niteny, dia ilay teny tao amin'Andriamanitra. Izany hoe tao amin'Andriamanitra izany ity teny rehetra anaty Baiboly ity, tao amin'Andriamanitra. Ary ny teny dia Andriamanitra. Haleloia. Tao anatin'izany satria taloha raha mijery tsika niantso an'i Abrahama nanorina an'izao rehetra rehetra izao dia mbola tsisy nanoratra, tsisy nanoratra ny zavatra nitranga tamin'izany fa rehefa tao taty aoriana, taty aoriana izany vao nanomboka izany nanazava ny ny tenin'ny Tompo, ny teny Andriamanitra dia ilay zavatra rehetra nataony izany no lazainy, dia ireny izany ilay teny tao amin'Andriamanitra. Tao amin'Andriamanitra izany ilay teny aloha voalohany indrindra. Nohariny izao rehetra rehetra izao dia nanomboka teo izy niteny, nivoaka ilay teny, ny zavatra rehetra nataony dia nivoaka ny teny dia nisafidy izy an'i Abrahama izay nanaovany fanekena dia maro ny teny efa nivoaka tamin'ny andron'i Abrahama izany, aleloia, zavatra nisy, ny zavatra nitranga tamin'ny andron'i Adama sy Eva, dia ireny teny ireny izany tao amin'Andriamanitra dia nivoaka, mivoaka ilay teny, aleloia, izy dia tao amin'Andriamanitra tamin'ny voalohany, izay ilay niteniko teo, tamin'ny voalohany izy tao amin'Andriamanitra. Tamin'ny voalohany ilay ity teny ity teny baiboly ity dia tao amin'Andriamanitra. Efa tao amin'Andriamanitra izany ny hanaovany izao rehetra rehetra izao. Ny zavatra hisy, ny zavatra ho avy dia efa fantatrin'Andriamanitra. Haleloia. Diny fahatelo, Izy no nahariana ny zavatra rehetra, ary raha tsy Izy dia tsy nisy nahariana izao zavatra ary izao na dia iray aza. Haleloia! Izy no nahariana ny tany aman-danitra, Andriamanitra. Tsy hoe ny ety ambonin'ny tany ihany no harian'Andriamanitra, fa ny any an-danitra ihany koa. Amen. Nohariany daholo ireo anjely ireo, nohariany Losifera. Izay no tokony tsy hampatahotra antsika ny Satana na dia hoe misy hery ary izy. Marina fa misy hery fa tsy tokony hatahotra antsika. Satria Andriamanitra no namorona an'io, namorona azy. Haleloia! Izy no namorona Losifera. Nahoana antsika no hatahotra? Ny zavatra tao an-danitra ao dia Andriamanitra namorona azy. Ny lapan'ny fiandrianana, Andriamanitra. Amen. Dia zay vao ny ety ambonin'ny tany nohariany ihany koa. Haleloia. Ireo rehetra rehetra ireo izany tao anatin'Andriamanitra. Fa rehefa nanomboka amin'izay nanao ny asa Andriamanitra, namorona an'izao rehetra rehetra izao, Mazava tsara, namorona izao rehetra izao, nahary izao rehetra izao. Dia nanomboka teo nivoaka ilay teny, ilay tao anatin'Andriamanitra. Mino aho fa mazava amintsika. Ary raha tsy Izy dia tsy nisy nahariana izao zavatra ary izao na dia iray aza. Izy no seha-piainana ary ny fiainana no fanazavana ny olona. Amen. Izy izany no nisiam-piainana. No mahatonga ny fiainantsika lavorary, mahatonga ny fiainantsika mety dia Izy Andriamanitra. Mahatonga antsika velona dia noho Izy Andriamanitra. Satria Andriamanitra no mamelona, Izy ihany koa no mamono. Amen. Rehefa tapitra ny androntsika dia vita zay. Izy no mahalala ny andro hialantsika amin'ity tany ity. Iza no mahafantatra amintsika hoe amin'izao tsika ho faty? Iza no mahalala? Na dia eo am-bavaon'ny fahafatesana aza tsika rehefa tsy androntsika io tsy faty, tsy faty. Tsy maty. Fa rehefa tonga ny androntsika, na matory ary ianao rehefa tapitra dia mety tsy hiverina intsony. Amen. Ny fiainana hoy izy, ny seha-piainana ary ny fiainana no fanazavana ny olona. Fanazavana antsika Jesosy. Satria mazava fa Jesosy dia niteny hoe izaho no lalana sy fahamarinana ary fiainana. Dia le fiainana zany dia Jesosy. Dia rehefa fiainanao Jesosy, rehefa tonga fiainana ao anatinao Jesosy, dia io le manazava anao. Satria raha mbola tsy tonga ao le fiainana, raha mbola tsy ao anatintsika Jesosy, dia tsy ho tonga amin'ilay fanazavana mihitsy tsika. Tsy ho tonga amin'ilay fahazavana sy ilay mazava mihitsy tsika fa ao anatin'ny haizina foana. Fa mila zany ao anatintsika le fiainana dia Jesosy. Mila ao anatintsika le fahamarinana dia Jesosy. Mila eo amin'ny fiainantsika Jesosy dia le lalana. Mila arahantsika zany le lalana dia amin'izay fotoana izay mitoetra ao anatintsika Jesosy. Amen. Ary ny mazava dia mamirapiratra ao amin'ny maizina, fa ny maizina tsy nandray azy. Rehefa ny olona zany ao anatin'ny haizina, dia sarotra aminy mandeha amin'ny mazava. Fa raha ianao kosa ao anatin'ny mazava, dia mamirapiratra ao anatin'ny haizina. Izay nahatonga hoe tety ambony tany, rehefa nitsangantsangana tety ambony tany ny fananan'Andriamanitra, dia haizina ny nanarina ny tany. Fa rehefa tonga ilay fahazavana dia tsy iza fa Jesosy. Rehefa tonga Izy ilay fahazavana, ilay Fanahy Masina izany, na dia haizina ary izao rehetrarehetra izao, Rehefa tonga ny Fanahy Masina dia Izy nanazava na nisy ny mazava. Amen. Eo mila fantatsika fa le aizina tsy nofoanan'Andriamanitra satria misy foana le alina sy le mazava. Dia io le vary sy tsiparifary. Ny virjina hendry, ny virjina adala. Io miaraka eny foana. Amen. Fa fantatra foana ilay misy le mazava. Sy le ao anatin'ny haizina. Miavaka foana zany reo. Amen. Ka raha ianao le fahazavana zany, ianao le mitondra mazava dia tokony hamirapiratra ianao amin'ny manodidina anao. Satria feno haizina mety ny manodidina anao, feno haizina mety ny ankohonanao ao, ny namanao, ny mpiara-miasa aminao. Dia ianao le fahazavana, mitondra fahazavana mamirapiratra manoloana an'izy ireo. Fa tsy ianao indray no mandeha manaraka ny haizina. Haleloia. Fa ny maizina tsy nandray azy, ny maizina tsy mandray ny mazava mihitsy. Aleony mijanona amin'ny haizina eo foana. Hum? Tsy ho amiko tsy aminao anie izany. Haleloia. Andininy fahenina, nisy lehilahy nirahan'Andriamanitra, Jaona no anarany. Dia eto amin'izay i Jaona mpanao batisa nirahan'Andriamanitra. Izy tonga ho vavolombelona hanambara ny mazava. Ho tonga vavolombelona izany Jaona hanambara ny mazava. Haleloia. Hahatonga antsika ho vavolombelona, tsy maintsy tonga mazava antsika. Tsy misy izany hoe ho vavolombelona ianao nefa ao anatin'ny haizina. Fa izany vavolombelona izany miharihary. Mila madio, mila marina, mila hita marina ny zavatra ataonao. Tsy zavatra miafokafona. Tsy vavolombelon'ny lainga antsika fa vavolombelon'ny marina. Vavolombelon'ny mazava antsika. Hanambara ny mazava ihany, fa tsy izy no ilay mazava, hoy izy, fa tonga ho vavolombelona hanambara ny mazava ihany izy. Itsika tsy itsika le mazava, Andriamanitra le fahazavana, fa itsika dia iraka, iraka ho tonga vavolombelona hanazava amin'ny olona ety ambony tany. Amen. Iraka izaho sy ianao. Ka raha izaho sy ianao le iraka, ho vavolombelona izany, ho vavolombelona izany, vavolombelona marina. Vavolombelona manao ny fahamarinana. Tsisy lainga. Amen. Zay le hoe vavolombelona mazava. Satria tsisy izany hoe mazava sady maizina, tsy afaka mitambatra ireo. Ampiarahan'Andriamanitra eo ireo fa tsy afaka hoe sady mandeha maizina no mandeha mazava. Alléluia. Andininy fahasivy, Tao ny tena mazava izay nahazava ny olona rehetra tonga amin'izao tontolo izao. Teo amin'izao tontolo izao izy, ary izy no nanaovana izao tontolo izao, nefa izao tontolo izao tsy nahalala azy. Eo ilay fahatongavan'i Jesosy. Tonga Jesosy tety amin'izao tontolo izao dia izy ilay fahazavana. A? Fa jamba ny olona. Jamba. Amen. Tonga fa ny mazava izy, fa ny haizina tsy nandray azy, fa ny tena mazava izy izay nahazava izao rehetra izao. Tonga tamin'izao tontolo izao, teo amin'izao tontolo izao izy, ary izy no nanaovana izao tontolo izao. Nefa izao tontolo izao tsy nahalala azy. Tsy nahalala mihitsy ny olona, tsy nahalala izay nahatonga ny olona nanenjika an'i Jesosy, tsy nahalala fa izy ilay mazava. Tsy nahalala dia nanenjika ny olona. Nanao tsinontsinona an'i Jesosy satria ny olona tao amin'ny tsy fahalalana. Ilay tsy fahalalana izany dia mahavery antsika. Efa nazavaiko teo izay tamin'ny vidéo teo aloha. Mahavery antsika. Amen. Fidio ilay lalana mazava. Aza ho isan'izay tsy mahalala ianao. Androany eto tsika dia ampahalalan'i Jesosy zavatra be dia be amin'izao chaîne izao. Dia tsy ho isan'ny tsy hahalala intsony ianao fa efa mahalala ny zavatra rehetra. Amen. Tonga tany aminy tany amin'azy izy, tonga tany amin'ny azy izy, fa ny azy tsy nandray azy. Fa izay rehetra nandray azy dia nomeny hery ho tonga zanak'Andriamanitra, dia izay mino ny anarany. Haleloia. Rehefa ianao nandray an'i Jesosy ho Tompo sy Mpamonjy ao amin'ny fiainanao dia tonga zanak'Andriamanitra. Zay ianao vao tonga zanak'Andriamanitra. Mandray an'i Jesosy ianao, io le mandray ny teny. Zay ianao vao tonga zanak'Andriamanitra. Fa raha ianao tsy mandray le teny tompoko, na torina eto ity maraina sy hariva, rehefa ianao tsy hiova tsy handray ny teny, ny hoe mandray ny teny dia raisinao le tenin'Andriamanitra ho anao, dia mandinika ny tenanao ianao dia fantatrao hoe tsy mety kay le zavatra nataoko ohatr'izao, tonga tamiko ity tenin'ny Tompo ity dia arahako, zay vao tonga ao anatinao le mazava. Le mazava zany tsy hoe ianao nandeha am-piangonana. Amen. Tsy hoe ianao manao fahafolon-karena be. Tsy izay le hoe nandray an'i Jesosy ho Tompo sy Mpamonjy ao amin'ny fiainana. Fa hoe nandray an'i Jesosy ho Tompo sy Mpamonjy ao amin'ny fiainana dia miova ianao. Tonga ao anatinao le fahazavana. Tonga ao anatinao le teny. Satria le teny dia le Andriamanitra tao. Dia ity teny ity tonga ao anatinao ka manazava anao. Izay ilay hoe fanilon'ny tongotro sy fanazavana ny lalako ny teninao dia ilay tenin'Andriamanitra. Amen. Fanazavana ny lalana. Amen. Tsy ho ao anatin'ny mazava mihitsy ianao raha tsy mandray an'io teny io. Ary tsy ho tonga zanaky ny Jesosy mihitsy ianao raha tsy miaina an'ity teny ity. Ity teny ity ilay fiainana. Ity teny ity ilay fahazavana. Azontsika ilay izy. Ity teny ity égale Andriamanitra. Andriamanitra égale fahazavana. Andriamanitra ilay fiainana. Alléluia. Ka le teny zany rehefa mitoetra ao anatintsika vao zay tonga mazava isika. Le teny mitoetra zay le onction, zay le hosotra, zay le soloka, le teny tonga ao anatinao. Amen. Zay vao tonga zanak'Andriamanitra ianao. Zay vao tonga, zay vao miasa ny Fanahy Masina. Zay vao tonga vavolombelona ianao. Zay vao tonga ho fahazavana ianao. Ty teny ity raisinao, ampiharinao. Amen. Azontsika angamba le izy. Ny hoe mino anaran'i Jesosy dia mino izay rehetra ny asa ataony ary tsy hoe juste hoe za ne mino an'i Jesosy, za ne mankany am-piangonana, tsy izay. Fa le hoe mino dia mino an'ity teny ity ary manao pratique. Ny finoana tsy arahan'asa izy dia maty. Dikan'izay arahanao asa izay teny rehetra voarainao eto. Arahinao antsakany sy andavany izay teny rehetra voarainao eto. Amen. Amin'izay fotoana izay tonga fahazavana ao anatinao ilay teny. Amin'izay fotoana izay ilay teny no tonga fiainana ao anatinao dia Jesosy. Haleloia. Dia Jesosy. Amen. Ohatra raisiko ohatra ohatra misy tenin'Andriamanitra milaza hoe sambatra ny mpampihavana fa izy natao hoe zanak'Andriamanitra. Dia izay teny izay raisinao. Za zany mila mampihavana ny olona hitanao tsy mifanaraka. Amin'izay fotoana izay vy, tonga vy fiainana ao anatinao le teny, fiainana io. Amen. Hoy izy ny tenin'Andriamanitra hoe, milaza koa ny tenin'Andriamanitra hoe, ny finoana raikisiko teo, ny finoana tsy arahin'asa izy dia maty. Dikan'izay zany anao mieritreritra, ah, ny finoako zany mila arahako asa, manomboka izao narahako asa zany, arahako asa le finoako. Amin'izay fotoana izay tonga fiainana, tonga mihamazava, mihamazava, manazava, mihamazava anao, manazava anao ilay teny, ilay fiainana, ilay Jesosy. Manomboka mihamazava ianao, mihamazava, dia tonga vavolombelona amin'izay ianao. Amen. Tsy maintsy aloha mitoetra ao anatintsika ilay teny. Tsy maintsy tonga ao anatintsika, tonga fiainana. Amen. Zay vao tonga ho vavolombelona ianao. Andininy faha-13, dia ireo izay tsy nateraky ny ra, na ny sitrapon'ny nofo, na ny sitrapon'ny olona, fa naterak'Andriamanitra. Haleloia. Izay ilay hoe nateraka indray ianao. Rehefa tonga nateraka indray ianao izany, dia tsy nateraky ny ra, na sitrapon'ny nofo, izay ilay nofo. Tsy sitrapon'ny nofo intsony mitondra anao. Hein? Tsy rà avy amin'ny ankohonanao any intsony no rànao fa ràn'i Jesosy. Ny ao anatiko izao ny ràn'i Jesosy dia ny ràn'i Jesosy mikoriana ato. Fa le rànao le avy any amin'ny ankohonanao dia iny indraindray misy le lien, misy le le zavatra manaranaka avy any, le rà ohatra tsy avy amin'i Jesosy tsy madio dia iny mila tapahana. Dia misolo rà Jesosy vaovao. Dia le sitrapon'ny nofo koa, io le tenentsika hoe le sitrapon'ny nofo io dia tsy afaka mihitsy tenentsika hoe tsy ho tonga zanak'Andriamanitra mihitsy tsika raha manao sitrapon'ny nofontsika io. Ny sitrapon'ny nofo, ny nateraky ny rà, na ny sitrapon'olona. Raha vao ireo izany no mitarika anao dia tsy ao anatinao le fiainana. Fa nateraka Andriamanitra ianao, raha nateraka an'i Jesosy ianao, dia tsy maintsy tonga mazava ao anatinao ilay teny. Tonga fiainana ao anatinao ilay teny. Dia tsy manaraka olona intsony ianao. Tsy manaraka olona. Tsy baikoin'ity nofonao ity intsony ianao, izay ilay hoe Jesosy ao anatinao. Fa baikon'ny Fanahy Masina, tarihin'ny Fanahy Masina. Amin'izay fotoana izay ianao tonga zanany. Amin'izay fotoana izay ianao le mazava ny toetra ao anatinao. Amen. Andininy faha-14, Ary ny Teny dia tonga nofo ka nonina tamintsika, ary hita ny voninahiny, dia voninahitra mendrika ho an'ilay Tokana avy amin'ny Ray, sady feno fahasoavana sy fahamarinana. Jaona nanambara Azy. Ka niantso hoe, Izy ilay nolazaiko hoe, Izay avy aoriako dia efa tonga eo alohako, satria talohako izy. Fa tamin'ny fahafenoany no nandraisantsika rehetra, dia fahasoavana. Hanampy fahasoavana, fa ny lalàna dia nomena tamin'ny alalan'i Mosesy, fa ny fahasoavana sy ny fahamarinana kosa dia tonga tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompo. Haleloia. Izany hoe le teny zany tonga nofo ao anatinao, tonga fiainana ao anatinao le teny dia nonina ao amintsika. Haleloia. Tonga nofo ao anatinao zany hoe iainanao mihitsy le tenin'Andriamanitra zany. Amen. Dia manazava izy eto hoe fa ny lalàna dia nomena an'i Mosesy, fa ny fahasoavana sy ny fahamarinana kosa nomena tamin'ny alalan'i, tamin'ny andron'i Jesosy Kristy Tompo, tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompo. Le fahasoavana sy ny fahamarinana, fandehananao amin'ny fahamarinana, io tamin'ny andron'ny Tompo, tamin'ny andron'i Jesosy ny andron'ny fahasoavana. Fa tamin'ny lalàn'i Mosesy dia lalàna nomena. Tamin'ny andron'i Mosesy izany dia nisy lalàna be dia be tsy maintsy nankatoavin'ny zanak'Israely. Fa tamin'ny andron'i Jesosy dia fahasoavana. Fahasoavana egaly Jesosy, le teo amin'ny hazo fijaliana. Amen. Sy ny manambara izy manaraka sy ny fahamarinana. Dika zay le andro fahasoavana le dia fandehananao amin'ny fahamarinana. Fandehananao amin'ny fahamarinana mba ho fahazavana ianao, mba ho modely ianao, mba ho vavolombelona ianao. Haleloia. Dia io zany tenin'Andriamanitra io, tsy possible mihitsy tsika zany hoe mitorina manao asan'Andriamanitra sy ny sisa nefa tsy ao anatintsika le mazava, nefa tsy ao anatintsika le teny, fa mila réel ao anatintsika, mila velona ao anatintsika. Haleloia. Haleloia. Izy ilay teny, Andriamanitra ilay teny. Izy ilay teny, Jésus. Izy ilay lalana, Izy ilay fahamarinana. Raha tsy mandeha araka an'io teny io isika dia sahirana. Raha tsy mandeha araka an'io teny io isika dia mandeha ara-nofo. Mandeha ara-nofo. Haleloia. Satria Jesosy ny lalana. Jesosy ilay fahamarinana. Indraindray ny olona mieritreritra hoe ny andron'ny fahasoavana. Manao izay tiany atao. Ny andron'ny fahasoavana dia izay tiako atao dia avy eo mibebaka. Tsia ry havana. Ny hoe fahasoavana sy famindram-po dia Jesosy nandatsaka ny rany ho aisoanao. Sarobidy anie izany. Ilay rany nalatsany dia ho fanavotana aisoanao. Shekarababababa. Oh, rabasakarababa. Ny andron'ny fahasoavana tompoko namonjena anao teo amin'ny hazo fijaliana tamin'ny alalan'ny ran'i Jesosy dia ilay fandehananao fahamarinana manao ny marina ianao vao mikoriana ny ran'i Jesosy ao anatintsika zay tsika vao tonga zanak'Andriamanitra. Zay vao manan-kery ilay teny. Raha tsy manan-kery ao anatintsika ilay teny, raha tsy mandeha araka ny teny io isika, raha tsy mandeha araka an'ity tenin'Andriamanitra ity isika, dia tsy manadio ny ran'i Jesosy. Alléluia. Tsy tonga ao anatintsika ny ra, dia ny ran'i Jesosy. Satria matoa tsika zanany. Dia misakafo ny teniny. Le teniny le sakafo satria izy hoe tsy ny mofo ihany no veloman'olo fa ny ny teny rehetra aloaka ny vavan'Andriamanitra. Ty teny ity no mofontsika, no sakafontsika. Haleloia. Haleloia. Aoka hoy izy tsy hihinana izay tsy miasa. Ka raha tsy mihinana an'ity teny ity isika dia tsy afaka ho ampiasain'ny Tompo, tsy ho afaka hanao ny asany ho fahazavana ho vavolombelona. Tsy maintsy velona ao anatintsika ny teny. Mila velona ao anatintsika ny teny. Mila velona ao anatintsika. Ny ran'i Jesosy izay nalatsany dia ho antsika. Moa ve velona ao anatintsika ilay ran'i Jesosy mikoriana ao anatintsika? Sao dia ran'olona ny ao anatinao, ra efa ra maloto. Mety efa ra efa ataon'i Satana sacrifice ny ranao. Ny ranao rehefa nandray an'i Jesosy dia mila velona. Izany hoe nateraka Andriamanitra izany dia ny rany no mikoriana ao anatinao fa tsy ran'olombelona intsony. Alléluia. Dia tsy fantatsika izay zavatra izay. Alléluia. Jesus. Tsy ran'olombelona intsony ny ao anatintsika rehefa nandray an'i Jesosy isika. Hahatonga ny ran'i Jesosy ho velona ao anatintsika hikoriana amin'ny vatantsika io, satria io ny alalan'i Jesosy antsika fa zanany isika. Io ny lakroa eo amintsika io. Efa nandray an'i Jesosy ho Tompo sy Mpamonjy antsika, misy lakroa eo. Iny ilay ra, mariky ny ilay ra ny hazo fijalian'i Jesosy. Ka tsy mijanona eo fa miditra any anatintsika, miditra any anatintsika, hahatonga an'io ra io ho velona any anatintsika. Hahatonga an'io ra io ho velona aty anatintsika ny ran'i Jesosy dia tsy maintsy tsika mankato ny teniny zay vao velona ny ran'i Jesosy ao anatintsika, zay vao mikoriana ny ran'i Jesosy ao anatintsika, zay vao tonga le ra sotrointsika le ran'i Jesosy vao tonga velona any anatintsika. Mahatonga an'i Satana tsy sahy miditra ao anatintsika, mahatonga antsika miantso ny ran'i Jesosy eo. Hitany le mariky ny hazo fijaliana eo amintsika, hitany le mariky ny ran'i Jesosy. eo amintsika. Io tsy mijanona eo amin'ny androntsika ihany, fa midina any anatin'ny vatantsika manontolo, dia miala ilay rà maloto, satria isika raha vao nateraka tany amin'ny ray aman-drenintsika, dia mitondra ny ràny raintsika na renintsika. Ny taranaka rehetra avy any amin'ny raintsika, ohatra hoe nanompo sampy ny ray, ny fianakavian'ny ray aman-dreninao, nanompo sampy, dia iny rà iny, Maloto indray satria nanompo sampy ny ray aman-dreniny tany aloha tany dia manaraka iny rà iny, mitondra an'iny rà iny tsika. Fa rehefa tsika nandray an'i Jesosy, miala reny, reny videna le rà, tsy ireny intsony ny rà hoentinao fa ny ràn'i Jesosy. Haleloia. Izay mahatonga azy miteny eto hoe, andininy faha-12, fa izay rehetra nandray azy, dia nomeny andiany faha-13, dia ireo izay tsy nateraky ny ra. Averiko andininy faha-20, fa izay rehetra nandray azy dia nomeny hery ho tonga zanak'Andriamanitra, dia izay mino ny anarany. Rehefa tonga zanak'Andriamanitra ianao, dia mino ny anaran'i Jesosy. Dia izany mino izany, izany hoe inoanao Jesosy izay arahanao io, ankatoavinao izay zavatra teneniny. Ankatoavinao izay zavatra teneniny, inoanao izay zavatra teneniny. Dia izay ianao vao tonga zanany. Haleloia. Ka le teny izany, izay maha Andriamanitra azy, dia tsy maintsy mitoetra ao anatintsika io teny io. Vao tonga zanany isika. Izy hoe ho tonga zanak'Andriamanitra dia izay mino ny anarany, andininy faha-13 amin'izay, dia ireo izay tsy nateraky ny ra, izay ny hazavaiko teo. Tsy nateraka le ra le teniko teo avy any amin'ny ankohonantsika, ireny ra manaranaka raha ohatra, ohatra zao raisiko ohatra hoe, indraindray misy olona manana aretina ohatra diabète avy any amin'ny ankohonany dia manaranaka iny aretina iny. Aleloia. Dia rehefa tonga zanaky ny Jesosy amin'izay ianao, ireny mila tapahana. Mila miala ireny. Dia ny ran'i Jesosy amin'izay mikoriana ao anatinao. Ka hahatonga io ran'i Jesosy io hikoriana ao anatinao, tsy maintsy velona ao anatinao aloha ilay teny. Vao tonga ny ran'i Jesosy mikoriana ao anatintsika. Mino aho fa mazava amintsika ilay izy. Andiany faha-13, dia ireo izay tsy nateraky ny ra na ny sitrapon'ny nofo. Io ilay tenenina foana aloha hoe ilay tarihin'ny nofo. Ilay nofo no mitarika anao. Raha vao ilay sitrapon'ny nofo, jereo tsara, vakio tsara ilay tenin'Andriamanitra hoe dia ireo izay tsy nateraky ny ra, tsy nateraky ny ra. Tsy manao ny sitrapon'ny nofo na sitrapon'ny olona fa naterak'Andriamanitra. Dia ilay voalaza teo, rehefa ianao naterak'Andriamanitra dia ny teniny velona ao anatinao. Ilay teniny velona ao anatinao, izay noraisinao, izay ianao vao tonga zanak'Andriamanitra ary mino Azy, dia rainao amin'izay i Jesosy. Rainao ara-panahy ireo ankohonanao ireo, ray aman-dreny ara-panahy, ay azafady, ray aman-dreny ara-panahy le pasitera ohatra, fa ny ray aman-dreninao ara-nofo ireo niteraka anao. Dia ny rainao amin'izay Jesosy. Ka raha tsika milaza raintsika Jesosy nefa le tenin'i Jesosy tsy velona ao anatintsika. Tsy afaka mihitsy Jesosy hanome ny rany hikoriana ao anatintsika. Fa tsy maintsy aloha tsika lay teny tonga nofo. Le teny tonga nofo tsy iza fa Jesosy. Satria teny égale Jesosy. Nofo égale Jesosy tonga tao amin'i Maria. Tonga nofo Jesosy. Ilay teny tonga nofo. Andininy faha-14 eo. Haleloia. Ka ity Baiboly ity izany tenin'Andriamanitra, ity Baiboly ity Jesosy. Io ilay tenenan'i Jesosy hoe tsy ny mofo ihany no veloman'olona fa ny teny rehetra aloaky ny vavan'Andriamanitra. Dikan'izay sakafontsika ity tenin'Andriamanitra ity hohanintsika. Ity teny ity izay hohaninao, inona no mahavelona an'io nofontsika io? Sakafo. Sakafo mahavelona an'io nofontsika io. Dikan'izay mahavelona antsika ihany koa le teny. Maty ny fanahintsika raha vao tsy ao le teny. Raha vao tsy mandeha araka an'ity teny ity tsika, maty ny fanahintsika. Alléluia. Zay mahatonga ny olona hoe mandray an'i Jesosy ihany izy dia mandeha ara-nofo dia maty foana ny fanahinao raha vao le nofo foana no mandeha. Haleloia. Dia amin'ny andininy faha-17 amin'izay. Fa ny lalàna dia nomena tamin'ny alalan'i Mosesy. Fa ny fahasoavana sy ny fahamarinana kosa dia tonga tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Tamin'ny alalan'i Mosesy nomena ny lalàna. Nomena an'i Mosesy hoe reto lalàna tsy maintsy ankatoavin'ny zanak'Israely. Satria Jesosy mbola tsy tonga. Dia ilay lalàna no napetraka. Dia rehefa amin'ny andron'i Jesosy amin'izay dia ilay fahasoavana. Ilay hoe fahasoavana sy ny fahamarinana. Plus fahamarinana. Le hoe fahasoavana andron'ny fahasoavana, mandeha araka ny fahamarinana. Mandeha araka ny fahamarinana ianao dia zay vao tonga le fahasoavana ao anatinao. Amen. Tsy haiko na azontsika hoe le andron'ny fahasoavana zany. Manao ny marina ianao, mankatoa an'ity tenin'Andriamanitra ity ianao. Amen. Ankatoavinao ilay tenin'Andriamanitra. Dia rehefa avy eo, ny anaran'i Jesosy. Rehefa avy eo, rehefa ankatoavinao ilay tenin'Andriamanitra izany, mandeha ianao araka ilay tenin'Andriamanitra, dia tonga ilay fahasoavana, ilay andron'ny fahasoavana, ilay andron'ny fahasoavana amin'izay, tonga amin'izay Jesosy izany, Jesosy amin'izay manakoriana ilay rany ao anatinao. Dia mitoetra ao anatinao amin'izay Jesosy dia ilay teny. Dia rehefa mitoetra ao anatinao amin'izay ilay teny, iny ilay andosiran'ny devoly satria hitany ilay teny ao anatinao. Hitany ilay ràn'i Jesosy mikoriana ao anatinao. Dia avy eo hitany amin'izay ilay afon'ny Fanahy Masina ao anatinao. Zay vao midina amin'izay ny Fanahy Masina. Alléluia. Fa tsy ny Fanahy Masina aloha midina aloha nefa ianao mandeha ara-nofo. Non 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 non, tsy izay. Fa tsy maintsy tapaka aloha ny retraretra. Tsy maintsy ianao aloha mandeha araka ny teny teo hoe mazava, mandeha araka ny mazava ianao, tsy miaraka amin'ny maizina, tonga ao aminao ilay fahazavana dia ilay teny. Dia amin'izay fotoana izay ilay rà amin'izay mikoriana dia iny ilay hoe zanaka an'i Jesosy ianao. Io anie ilay atahoran'ny devoly e, ilay rà. Ilay rà ny zanak'ondry, rà an'i Jesosy io mampandositra an'i Satana. Apokalypsy 12, vakio tsara. Noho ny amin'ny rà ny zanak'ondry izy naharesy azy. Dia io rà io antsointsika isan'andro io ary, raha tsy velona ao anatintsika, izay mahatonga antsika hoe sotroko ny rànao Jesosy, sotroko ny rànao Jesosy, Dikan'izay ianao zany mampiditra le ràn'i Jesosy ao anatinao hikoriana amin'ny taolana, amin'ny taova, amin'ny retraretra. Kanefa kosa tompoko a, tsy miditra ao ràn'i Jesosy io raha vao tsika mandeha ara-nofo, raha vao tsika miaina amin'ny fahotana. Haleloia. Hafa indray tsika le hoe mibebaka isan'andro, iny tsy maintsy ibebahana isan'andro, le zavatra hoe tsy fahotana tsy ampoizinao tsy nahy, indray tsy maintsy isan'andro ianao mibebaka. Fa hoe ianao anatin'ny fahotana hoe mpangala-badinono ianao dia iny foana mpangala-badinono dia miantso ny ran'i Jesosy, tsy efficace, tsy efficace mihitsy. Haleloia. Fa tsy maintsy miala anao miara-nofo rehetra dia videnao le lien rehetrarehetra tany mila tapahana lien-nao tamin'ny ankohonanao dia mandray le teny amin'izay ianao tonga nofo le teny ao anatinao dia arahanao le teny. Zay le hoe mandeha amin'ny fahamarinana manaraka an'le tenin'Andriamanitra. Tonga tenin'Andriamanitra miteny hoe katsaho aloha fanjakana sy ny fahamarinana dia mikatsaka anao le fanjakana sy fahamarinana. Zay le hoe velona ao anatinao le teny, iainanao le teny. Fa misy olona mahay tsianjery an'ity tenin'Andriamanitra ity fa tsy iainany. Hoy izy ny tenin'Andriamanitra aza mijangajanga nefa ianao mijangajanga. Dia ahoana zany lazanao hoe zanakan'i Jesosy ianao? Tsy zanakan'i Jesosy mihitsy ianao amin'izay fotoana izay. Satria izany hoe zanak'Andriamanitra izany, velona le teny ao anatinao ary mandeha araka ny teny ianao. Izay le andron'ny fahasoavana. Araka ny teny hoe fa ny fahasoavana hoe sy ny fahamarinana miaraka le fahasoavana sy fahamarinana. Kosa dia tonga tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Tsy nisy nahita an'Andriamanitra na oviana oviana fa ny Zanaka lahy tokana izay ao an-tratran'ny Ray, Izy no nanambara Azy. Amen. Tsika tsy nahita an'i Jesosy intsony, tsika taty aoriana. Fa le Fanahy Masina mampahalala antsika, mampahafantatra antsika ny zavatra any ambony. Ahoana izany ny ahalalantsika ny zavatra any ambony raha tsy mitoetra ao anatintsika Jesosy? Raha tsy mitoetra ao anatintsika io teny io. Haleloia. Ny Fanahy Masina anie mampahalala antsika e! Le Fanahin'Andriamanitra satria Fanan'Andriamanitra, Fanan'ny Ray. Izy no mampahafantatra antsika hoe tsika ihany mahalala an'izay, ohatra hoe mampahafantatra antsika hoe non aza atao zao. Misy tolo-tsaina omeny, misy fahaza, misy misy zavatra omeny anao dia fantatrinao hoe avy amin'i Jesosy izany. Haleloia. Amen. Iza no mampahalala an'io? Ilay Fanahy Masina mampahalala antsika. Fa raha antsika ihany tsy hahalala, tsy hahafantatra ny zavatra any ambony, nefa hahatonga an'io ho velona ao anatintsika, amboarako antsika tsara izany hoe, tsy maintsy zavatra anankitelo. Dia le tenin'Andriamanitra, dia ny ran'i Jesosy, dia Fanahy Masina. Ary eo mitambatra, ireo mitambatra vao tonga hosotra. Hosotra mameno anao. Raha ianao tsy tia tena Andriamanitra, adinoy ilay hosotra fa tsy ho azonao mihitsy. Haleloia. Premièrement zany ianao mandray an'i Jesosy, jeren'i Jesosy hoe le teny ve tena velona ao anatinao. De hitany ianao mihamitombo, iny le nazavaintsika teo aloha le Matio toko faha-13 le video teo aloha, de hoe le teny tonga hoe 30 heny, 60 heny, 100 heny. Iny le teny velona ao anatin'ny olona anakiray. Dia mihamisondrotra, mihamisondrotra dimension ianao satria nahoana? Le teny velona ao anatinao. Zay anie le faminaniana sy ny sisa anie anatin'ny baiboly, baiboly ty. Na ianao afaka maminany ny tenanao. Amen. Mangataha amin'i Jesosy sao omeny hoe ataovy velona ato anatiko hoe ny teninao Jesosy. Mba handehanako araka ny sitraponao araka ny teninao ao amin'ny Salamo 119. Fanilon'ny tongo, fanilon'ny tongotra sy fanazavan'ny lalako ny teninao. Fanazavana ny lalantsika ny tenin'Andriamanitra. Io izany ny onction voalohany miditra ao. Ny onction faharoa dia ny ran'i Jesosy. Hey, haleloia. Ny hosotra faharoa dia ny ran'i Jesosy hita mikoriana ao anatinao. Hitan'ny devoly mikoriana ao io mandositra tsy tafapetraka eo satria le devoly anie mitady mitady toerana, trano itoerany, i vatantsika ty afaka itoerany. Izay ilay hoe tempolin'ny Fanahy Masina vatantsika ty. Tempoly, trano. Ka raha hitan'i Satana vide le trano, hitan'i Satana tsy ao le ràn'i Jesosy, miditra izy. Amen. Hosotra voalohany aloha mila anananao dia le tenin'Andriamanitra velona ao anatinao ary andehananao. Io hitan'i Satana voalohany ao. Dia efa manomboka misitaka izy. Izay ilay hoe sabatry ny fanahy. Faharoa, ràn'i Jesosy. Ràn'i Jesosy io ny afo. Ràn'i Jesosy hitany mikoriana ao anatinao. Fahatelo, le afon'ny Fanahy Masina midina ao anatinao. Amen. Raha vao tsy feno teny sy ràn'i Jesosy eo anatinao manadio anao isan'andro, tsy afaka midina ny Fanahy Masina. Satria masina Andriamanitra. Fanahy plus masina. Dia raha tsy masina le tempoly tsy midina ny Fanahy Masina. Fa hitan'ny Tompo, hitan'ny Fanahy Masina aloha, hitan'i Jesosy hoe ao marina ve le teniko? Voadio amin'ny rako ve izy, mikoriana ao anatiny ve le rako? Dia amin'izay fotoana izay tonga le afon'ny Fanahy Masina. Asan'Apostoly toko faharoa. Nampidina ny afon'ny Fanahy Masina tao amin'ny mpianatra. Jesosy mihitsy niteneny hoe mijanona ao Jerosalema aloha ianao, ianareo. Tsy maintsy tao aloha izy ireo niandry fahafenoan'ny Fanahy Masina, satria Fanahy Masina tsy tongatonga fotsiny amin'izao, fa tsy maintsy ao chambre haute ianao mivavaka, mivavaka, mivavaka. Ianao mivavaka io manombo ny nofonao. Tsy fantatsika na aman-taona ny mpianatra tao an! Niaraka amin'ny vehivavy be dia be zareo, nijanona tao, niandry ilay Fanahy Masina. Alléluia. Nanadio ny tenany, nanao sacrifice nivavaka. Tao feno izy ireo an, feno ny hery, feno ny teny, nanadio ny tenany amin'ny ràn'i Jesosy sy ny sisa. Zay vao nidina le afon'ny Fanahy Masina. Zay amizay izy ireo vao nandeha nitory nanao ny asan'Andriamanitra. Alléluia. Ka ty tenin'Andriamanitra ty zany tsy toriana fotsiny amizao na atao tsianjery. Misy ny sasany manao tsianjery, na anio tsianjery, za aloha tsy mahalany tsianjery an'ity tenin'Andriamanitra ty. Tsy mahalany tsianjery na impiry aho nandinika tenin'Andriamanitra fa misy adinoko foana. Satria tsika olombelona voalimity. Voalimity ny fisainantsika. Amen. Fanahintsika tsianjery io nefa tsy arahantsika zava-poana. Zava-poana mitovy amin'ny famakianao ny fianaranao any amin'ny école. Fa ity teny ity fiainana. Ity tenin'Andriamanitra ity fiainana. Alléluia. Fiainantsika. Sakafontsika. Mahavelona. Mahavelona ity tenin'Andriamanitra ity mahavelona. Alléluia. Misy taona ianao rehefa tsy ampy tenin'Andriamanitra dia mahatsiaro maina. Izay midika fa fiainana ity teny ity. Fiainana. Amen. Nahoana antsika raha mijery film, mamaky baiboly, mamaky zafady, mamaky boky, afaka mamaky tsara ianao boky sy ny sisa. Fa raha vao hamaky tenin'Andriamanitra ianao matory, fa ny haninona? Satria fatan'i Satana tsara fa ato le mahavelona anatin'ity tenin'Andriamanitra ity, le fiainana, fatan'i Satana tsara. Dia amvoteny izy ireo ianao. Ianao hivavaka. Ianao hanao hivavaka, hamaky tenin'Andriamanitra. Satria ireo vatany tsara fa hampisondrotra ny ara-panahinao. Dia tafihina ianao. Nefa mijere film ange ianao e, mandra-paharain'andro ianao afaka mibalibaliaka tsara ny masonao mijery an'ilay film. Fa raha vao ianao mamaky tenin'Andriamanitra tsy mahavita. Maro amintsika izao tsy mahavita ny mamaky Baiboly io. Eh, tsy vitantsika na mamaky an'io. Eh, Alléluia. Tsy ho tonga fiainana ao anatinao mihitsy ilay teny raha tsy iainanao ary vakianao. Vakianao dia dinihinao. Vakianao dia mangataka amin'ny Fanahy Masina inona no tianao tenenina. Fa fiainana ilay izy rehefa mahazo teny avy eo ianao dia falifaly. Dia iny amin'izay manisy hosotra ny Tompo. Onction ampidininy ao anao. Fa misy ilay olona Fanahy Masina, Fanahy Masina. Nefa ianao tsy maniraka ilay tenin'Andriamanitra. Haleloia. Ny teny fahamarinana. Fiainana, lalana. Amen. Haleloia. Misy fotoana za mamaky Baiboly a. Tamin'izay fotoana izay hamaky Baiboly aho. Dia ao anatin'izaho mamaky Baiboly tamin'izay, za tsy matory an, tsy matory aho fa sahalan'ny hoe ohatran'ny hoe sokafin'ny Tompo masom-panahiko dia za mamaky eo zany, dia ohatran'ny hoe azo tory aho an, fa tsy matory. Dia hitako mihitsy, hitantsika sahalan'ireny sahalan'ireny vorona kinakina ireny. Tsy haiko manao ny kinakina inona ny le biby manidina ireny izy. Sahalan'ny voalavo kelikely ireny fa manidina. Mandalo ohatran'izao ny masoko, mandalo, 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 mandalo. Mianvoter an'ilay baiboly izy ireo amin'io fotoana io. Amin'izay ianao tsy hamaky le baiboly. Eo aho mamaky tsy tafavaky le baiboly mihitsy aho, mamaky aho tsy tafavaky, hitako mivezivezy manao an'io. Niantso ny anaran'i Jesosy aho tsy hitako teo intsony izy, amin'ny anaran'i Jesosy zao sokafy masom-panahiko Jesosy. Alléluia. Zay zany maha hoe fiainana azy zao, fa raha tsy fiainana io, eh ny olona rehetra anie mamaky an'io tenin'Andriamanitra io fa tsy iainany akory ilay izy. Fa hahatonga an'io fiainana tompoko a, hahatonga ny ran'i Jesosy hidina ao anatinao a, dia tsy maintsy hitan'i Jesosy aloha ilay teniny velona ao anatinao. Satria ilay teny hoy izy dia Andriamanitra. Andriamanitra dia teny. Io tenin'Andriamanitra io dia ity Baiboly ity, tamin'ny voalohany tao amin'Andriamanitra. Dia rehefa namorona an'izao rehetra izao izy nanomboka nivoaka amin'izay ilay teny. Nanomboka nivoaka ilay teny. Nanomboka nivoaka ilay teny. Efa tao hatramin'izay izy. Io teny io alohan'ny nahariany ny lanitra sy ny tany. Izy anie nahary ny lanitra. Izy nahary ny tany, ny ranomasina, ny rehetrarehetra. Noharian'Andriamanitra. Tao an-danitra ao izy nahary ny anjely izy namorona an'ireo. Losifera nohariany. Ny rehetrarehetra, ny lapany sy ny rehetrarehetra izy nahary an'io. Dia avy eo izy nahary ny ety ambonin'ny tany. Amen. Efa tao amin'Andriamanitra izany. Fa rehefa nahary amin'izay izy, nahary ny olombelona amin'izay izy, nanomboka nivoaka amin'izay ilay teny. Nampitany amin'izay ilay teny amin'i Abrahama, amin'i Mosesy, amin'i Jakoba, amin'ny rehetrarehetra mpanompony ireo. Nandeha amin'izay ilay teny, dia nanomboka nisoratra dia lasa boky. Amen. Fa ilay teny dia Andriamanitra. Dia jerentsika Hebreo toko faha-4. Hebreo toko faha-4 andininy faha-12, teny fantatsika tsara hoe fa velona sy mahery ny tenin'Andriamanitra. Jereo tsara, velona dia mahery. Amen. Velona zany le teny dia mahery ny tenin'Andriamanitra ka maranitra. Sady velona no mahery no maranitra. Hum. Maranitra jereo le antsy no maranitra. Reny antsy reny no maranitra. Tahaka an'izay zany ity tenin'Andriamanitra ity maranitra. Zay mahatonga an'i Satana ha tonga amin'ilay teny misaotra fa nampiasa. Zay mahatonga an'i Satana vao mahita an'ilay teny ao anatinao dia sabatra. Satria maranitra. Fa raha vao le teny tsy velona ao anatinao, mehezan'i satana antsika. Mehezany. Izy mandroaka anay izy. Nefa izy ary hoy izy mbola mandainga. Izy mandroaka anay. Tsy sabatra amin'izay fotoana izay le teny. Fa le teny aloha tsy maintsy iainanao vao tonga sabatra. Zay zay vao tonga, zay vao velona le teny. Dia iny amin'izay tonga dia maranitra. Noho ny sabatra roa lela, hoy izy, noho ny sabatra roa lela. Izay mahatonga hoe mandavo an'i Satana vao mandroaka azy ianao ka feno teny ao anatinao. Hosotra hoa le, le tenin'Andriamanitra ange hosotra e. Io onction hosotra io tenin'Andriamanitra io. Ho tonga sabatra ve io, ho tonga hosotra ve io raha tsy ianao mandeha araka an'io teny io? Tsy ho tonga mihitsy. Fa tsy maintsy mahitsy izay ilay hoe fahamarinana. Andron'ny fahasoavana, fahamarinana. Le fahamarinana dia enao mandeha araka ny tenin'Andriamanitra. Dia amin'iny, mino aho fa mazava amintsika le izy, averimberiko amin'izay mazava tsara amintsika. Dia sabatra amin'izay izy amin'izay fotoana izay, tonga Satana hanafoka anao, jereny ianao feno teny, hanafoka anao izy amin'ny lainga, jereny le teny mandaitra ao anatinao. Azontsika le izy. Ohatra, alefany ny esprit ny lainga, fanahin'ny lainga. Misy zavatra ohatra ataonao zany, dia alefany le fanahy ratsy, alefany le fanahin'ny lainga hoe ataovy io. Dia noho ny teny velona ao anatinao, na ohatra hoe angalaro io, dia noho ny le teny velona ao anatinao hoe miala ianao Satana satria izaho tsy zanaky ny lainga. Izay rehetra mandainga io izy dia tsy avy amin'Andriamanitra. Dia noho ny le teny velona iny mandositra Satana. Azontsika le izy. Amen. Tsy maintsy velona io anatintsika, tsy maintsy arahantsika io. Zay vao mandositra Satana. Amen. Fa tsy roaroana fotsiny io, tsy roaroana fotsiny fa misy principe tsy maintsy arahanao. Ka manindrona hoy izy, hatramin'ny fampisarahana ny aina sy ny fanahy ary ny tonona sy ny tsoka. Manindrona hatramin'ny aina, ny fanahy, ny tonona, ny tsoka, ka mahay mamantatra ny eritreritra sy ny fisainan'ny fo. Eto koa dia raha ohatra ianao mbola tsy voafora io fonao io an, raha mbola tsy voafora ny fontsika ka tonga ny tenin'Andriamanitra amintsika ka manindrona anao le teny, hoy izy hoe ka mahay mamantatra ny eritreritra sy ny fisainana, fantatra an'i Jesosy zay le teny Andriamanitra. Mety ohatra zao mitory eto tsy fantatry ny problemanao any, dia le tenin'Andriamanitra manandrify anao. Efa fantatry ny Jesosy ny fisainanao sy ny fieritreretanao. Tonga le teny ka manindrona anao. Dia izay ianao, za tsy hihaino intsony ny fampianarana io. Za tsy hanaraka an'io intsony fa tena mitifitifitra be ohatrohatr'izay. Dikan'izay ianao mbola tsy voafora. Dikan'izay ny fonao ao mbola tsy voafora. Izay nalalanao ny fonao mbola tsy maty le nofo ao. Le zaho, zaho, zaho. Tsy tianao kasihina le fahalemenao, tsy tianao kasihina le fahadisoanao. Nefa Jesosy te hanitsy anao. Nefa Jesosy te hanova anao amin'ny alalan'ny teniny. Fa tonga dia raisinao, ah ihany. Nefa le teny tonga any aminao amin'izay fotoana izay. Le teny te hiasa, te hiditra, te hanova anao. Amen. Dia ireny matetika ny olona hoe tsy mahazaka le teny. Tsy mahazaka le teny. Amen. Amen. Kanefa ny teny dia tsy iza fa Andriamanitra. Hafa koa hoe misy koa ny olona hoe raisiny mihitsy le tenin'Andriamanitra dia hoe ty mombamomba ny anona ty tenin'Andriamanitra ty toriko mihitsy ty fa metimety aminy ty. Tsy ohatran'izany mihitsy no hitoritsika ny tenin'Andriamanitra. Amin'izay fotoana izay mila mibebaka ianao. Alléluia. Tsy natao hitifiran'olona ny tenin'Andriamanitra. Hein? Na hitanao rehefa tsy le olona manao zavatra ohatra tsy mety. Tsy tsika mihitsy no hanova ny olona io ka hoe alaiko ity teny ity dia ity tifirako azy amin'izay izy miova. Tsy tsika no manova an'ilay olona fa Andriamanitra. Amen. Fa ianao mangataka amin'ny Tompo hoe inona ny teny omenao Jesosy? Manome teny ny Fanahy Masina. Iny no entinao eo. Dia iny teny iny amin'izay no manova an'ilay olona. Jesosy amin'izay no mikasika hanova amin'ny olona. Satria tsy ianao hoe tsy fantatrao momba an'ilay olona. Ianao tsy ni-préparer fa nangataka amin'i Jesosy. Jesosy nanome an'ilay teny. Amen. Zaho dia ohatr'izany. Raha vao henoko ilay teny maharary ato anatin'ny foko, mitory olona anankiray ka maharary ao anatin'ny foko, ka fantatro tsara hoe mpanompon'Andriamanitra, ka maharary ny foko, dikan'izay tian'i Jesosy hiova misy zavatra tsy nety tao. Alléluia. Dia mibebaka aho. Fa io olona io na hitifitritifitra nahoana tsy taitra aho. Miteny izy ka tsy taitra aho. Misy la paix ao anatiko, misy fiadanana. Tsy avy amin'i Jesosy ilay teny fa izy ihany mamorona. Alléluia. Amen. Io zany Fanahy Masina mampahalala anao ilay izy. Fa indraindray koa misy teny ihany koa mandratra. Misy ihany koa ilay teny mandratra zany. Mitory ilay olona tsy araka ny fitarihan'ny Fanahy Masina fa le nofo be no mandeha. Le nofo mandeha dia maratra izy amin'ilay olona miteny. Amen. Mila mitandrina zany amina io teny io ary. Na za mitory na ianao mihaino. Alléluia. Satria samy adinina, samy adinina. Tsika tsirairay avy tsisy afaka. Na za na ianao. Amen. Alléluia. Satria teniny ity tenin'Andriamanitra Baiboly ity, tenin'i Jesosy. Tenin'i Jesosy. Tsy azontsika anaova zavatra miafokafona. Alléluia. Satria tsy maintsy asehon'ny Tompo miharihary io un jour. Ary arakaraka andrenesanao ny teny, mandre teny eto ianao, mandre teny ianao tsy haiko na aiza, na aiza na aiza hainoanao ny tenin'Andriamanitra. Dia iny arakaraka ny andraisanao an'ilay teny ka miova ianao manao ah Jesosy ô kay izao no tadiavinao, ndao fa apetrako aminao Jesosy ô, mibebaka aho Jesosy ô tsy hamerina intsony, iny fibebahanao iny hosotra ho anao iny. Efa hosotra iny. Misy ny olona mieritreritra le hosotra zavatra spécial. Non! Amen. Oh! Za taloha koa tsy nahalala an'izany. Tsy nahalala an'izany. Fa na ianao mibebaka io, mifona Jesosy ô. Misy hery anie le fibebahana e. Mifona Jesosy ô fa tsy hamela an'iny intsony aho hiala hanao dingana aho Jesosy ô. Zay teninao zay manomboka miditra le hosotra ny Tompo ma hanova anao. Hein? Haleloia. Haleloia. Dia isaky ny teny voarainao reny an. Isaky ny teny voarainao misy anjely eo manoratra. Isaky le teny voarainao reny an dia zao ny tao anatin'ny fieritreretanao, zao tao anatin'ny fonao, zao tao anatin'ny fisainana. Hitan'ny anjely daholo hitany. Ny anatin'ny fo moa Jesosy mahita an'iny. Fa hitany na ny fomba fihetsikinao hitany manoratra ny anjely. Haleloia. Mandray ny teny ve izy sa ahoana? Dia raha manomboka ianao zany mahatsapa tena ka mibebaka, zay le fanetren-tena, fanetren-tena le fandraisanao ny teny dia mibebaka ianao. Tsy manamari-tena mihitsy. Zay no teneniko teo hoe raha vao tonga le teny manandrify anao dia manamari-tena ianao dia tezitra ianao, mbola tsy maty le nofonao amin'izay fotoana izay. Mbola le zaho zaho no te hanjaka. Fa ny ahitana ny olona humble, manetry tena, tonga ny teny, mifona mibebaka. Alléluia. Iny mandatsaka ny onction ny Tompo, mandatsaka izy ny hosotra, satria nahatsapa tena ianao. Alléluia. Fantan'i Jesosy izany fieritreretantsika rehetra rehetra io. Fantan'i Jesosy ny momba antsika tsy rehetra rehetra io. Alléluia. Fantany. Dia izay mahatonga azy hoe misafidy teny. Izy no manome ny teny. Alléluia. Andiany faha-13, Ary tsy misy zavatra ary na inona na inona izay tsy miseho eo anatrehan'Andriamanitra, eo anatrehany, fa ny zavatra rehetra dia mihanjahanja sy aharihary eo imasony izay hiafarany ataontsika. Tsisy zavatra miafina eo anatrehan'Andriamanitra. Indraindray izay no lazaiko teo amin'ny voalohany raha nihenjika ilay vavaka teo aho. Ireo mpamosavy mandeha mialina ireo, ireo agents de diable ireo, amin'ny alina izy ireo no miasa amin'ny maizina. Izay ilay hoe ao anatin'ny haizina izy ireo. Hitan'Andriamanitra ange io e. Io fanahy manambady manafika antsika isan'andro isan'andro io, hitan'Andriamanitra anie io, hitan'i Jesosy io. Fa maninona Jesosy no hoe mijery hein? Satria izy mba tiany hibebaka izy ireny, hibebaka ihany koa. Dia ny indray andro amin'ny Tompo 1000 taona hoy izy. Dia miandry fotoana ny Tompo, miandry fotoana ny Tompo. Kanefa aoka tsy hilalao ianao anatin'izany. Tsy hilalao fahotana satria hoe manome fotoana ny Tompo. Fa un jour amin'ny Tompo iny le tampoka. Un jour amin'ny Tompo tampoka iny. Alléluia. Eo ianao tsy hitanao ahoana ny ataonao na sao aretina tonga tampoka na sao fahafatesana tampoka. Alléluia. Tsisy zavatra miafina tsy ho asehon'Andriamanitra zany. Fa ndraindray ihany koa, ny manaraka ihany koa, ndraindray ihany koa avelan'i Jesosy mitranga amintsika hijereny ny finoantsika. Hijereny ny finoanao hoe ahoana ity finoan'ity zanako ity. Hiandry lava, hiantso lava pasitera ve? Hiandry lava mpanompon'Andriamanitra ve? Hiandry fametrahan-tanana lava ve? Sa ianao hitsangana ihany koa? Misy ny zavatra tsy maintsy ianao mitsangana miady. Misy ny zavatra vitany ametrahan-tanana. Misy ny zavatra tsy maintsy ianao manao effort. Alléluia. Amen. Ohatra io fanao manambady, fanahin'ny devoly, fanahy menarana sy ny sisa io, mandroaka devoly ny mpanompon'Andriamanitra. Ohatra hoe aretina dia sitrana ianao. Fa rehefa zavatra miverimberina, dikan'izay ianao no tian'i Jesosy hitsangana hivavaka. Haleloia. Ohatra hoe ianao zazah, Jesosy efa miezaka hiala amin'ny fijanganjangana ity, latsaka foana, latsaka foana. Dikan'izay ianao mila manao effort. Fijangajangana aloha ianao mamehy ny vatanao sady mangataka amin'ny Fanahy Masina. Fa tsy vitan'ny roahana, tsy vitan'ny fametrahan-tanana io. Fa na ametrahan-tanana ianao eo, aroahana devoly ianao, avy eo ianao tomber indray mandeha amin'ny péché sexuel. Avy eo ianao miaraka amin'ny olona indray koa rehefa avy eo, dia inona izany? Miverina indray ilay devoly. Alléluia. Fa io fiazanao, famehezanao tena. Misy famehezan-tena anao amin'i Jesosy ary. Fa tsy hoe andron'ny fahasoavana ity dia dia izay tiako atao. Andron'ny fahasoavana dia mandeha araka ny fahamarinana ianao. Alléluia. Amen. Ka ny zavatra rehetra dia misy indraindray ihany koa, misy fotoana koa za zany ohatra hoe manontany misy zavatra anontaniako ohatra hoe tsy mahazo valiny mihitsy. Io tsy voatery hoe hahazo valiny foana ny zavatra angatahanao ny Tompo. Ny zavatra anontanianao ny Tompo dia hoe ny eo non. Misy misy manana fotoana mihitsy ny Tompo avelany mihitsy hizaha ny toetranao. Hizaha ny toetranao. Alléluia. Ohatra Jesosy tsy hoe ambarao ambarao ambarao. Rehefa tsy manambara ny Tompo misy antony izay, avelao aloha. Alléluia. Amen. Indraindray matetika ohatr'izay satria misy expérience foana ampandalovan'ny Tompo anah. Tsy maintsy misy expérience satria zavatra ianao vavolombelona zany tsy maintsy misy expérience lalovanao ao. Alléluia. Satria inona ahafahanao mizara amin'ny hafa. Hijoro vavolombelona amin'inona ianao nefa zavatra tsy nolalovanao akory. Fa zavatra niainanao no lalovanao. Amen. Aka ohatra zao zao misy fotoana misy fotoana zao olona anankiray, rahavavy anankiray, Rahavavy anankiray namako izany izy dia nanontany an'ny Tompo izany aho, manontany ny Tompo satria tsika tsy maintsy manontany an'i Jesosy foana na tiantsika na tsy tiantsika. Satria indraindray ilay olona ataony fahavalo fitaovana. Izy mety tsy tompon'ny tenany, mety tsy mahalala izy. Fa le esprit miasa amin'ny alalany dia tsy maintsy manontany ianao. Nanontany an'i Tompo fa tsy nahazo valiny mihitsy, nanontany tsy nahazo valiny. Dia farany nangina dia nanao prudent fotsiny foana zany aho mitandrina foana. Mitandrina foana. Inona tokoa rehefa ao ririna niseho le zavatra. Nisy zavatra niseho zany. Nisy zavatra niseho. Dia rehefa niseho le zavatra, androany ohatra, tamin'ilay rahavavy zany, rahampitson'iny harivan'iny aho nampanonofy ahy amin'izay ny Tompo. Zay vao nasehon'ny Tompo anah le izy. Indraindray zany le izy enao mangataka hoe ina Jesosy ambarao ahy sao dia misy indraindray Tompo manome maneho ahy mialoha, misy indraindray le zavatra efa miseho voasehony satria nahoana ijereny anao fizahan-toetra, ijereny ny ara-panahinao, tsy maintsy misy test. Alléluia. Rehefa zao amizay zany, io zaho tamizay nivavaka, nifona ho an'le rahavavy angamba tsy tadidiko, naneho ahy amizay ny Tompo, fanahin'ny bibilava, bibilava. Dia ny zavatra hitako, satria le za tsy mifosa akory satria zavatra ni-se passer anahy dia ambarako le izy zany, se passer expérience. Dia ze trano andehanan'le rahavavy, to izy zany tsy mahalala. Za tsy manenjika olona fa izy tsy mahalala fa le esprit ao anatiny fanahy serpent, fanahy bibilava. De isaky ny trano andehanany nasehon'ny Tompo anahy tena hitako zao mihitsy ze trano andehanany tonga bibilava izy, izy olona, olona izy fa le fanahy entiny zany fanahy bibilava. Dia hitako isaky miditra ny trano izy le bibilava miova endrika. Isaky miditra ny trano dia ze trano andehanany amizay, za tsy nahalala an'io rahavavy io tena tsy fantatro izy. Fa nahagaga anah nambaran'ny Tompo anah le izy. Rehefa niseho le acte nataony dia za moa nifona anazy na inona inona nataony anah. Dia jereko amizay ze trano nandehanany nasehon'ny Tompo anah manao manima ty manao miady amle olona izy, miady amle olona, ze trano andehanany mivazavaza miady amle olona, ze trano andehanany eh! De hitako mihitsy izy bibilava, de rehefa miditra amle trano izy de olona. Midra le fanahy ao anatiny zany azontsika le izy. Dia taitra za. Ah, dia zao Jesosy ô, zay vao nambaranao anah le izy. Satria zany fona ny fonao azy zany. Amen. Dia inona tokoa za tsy nahalala n'inon'inona, ny après n'iny aho vao naheno amin'ny olona hoe ze trano andehanany hoy izy, le zavatra nasehon'ny Tompo anah mihitsy le zavatra notenenin'le olona, tsy nahateny aho. Hitantsika amin'izay zany hoe misy ny zavatra avelan'i Jesosy mitranga hijereny anao ihany koa hizahany toetra anao, tsy maintsy mandalo an'izany ianao rehefa mandeha miakatra niveau niveau. Alléluia. Ny ni confirmen'i Jesosy le nofiko. Eh! Ze tany andehanany bagarre. Alléluia. Amen. Le fanahy ao anatiny zany mitondra azy. Zay mahatonga antsika tsy maintsy tsika mila délivrance. Tsy maintsy mandaitra ao anatintsika le teny vao miova antsika. Amen. Dia tandremo manao zavatra miafokafona amin'ny maizimaizina. Maloto ny fonao any tsy miteny ianao. Maloto ny fonao fempenina iza no tratrany ianao ihany. Raha tena mandaitra anao ity tenin'Andriamanitra ity, mila madio am-po ianao. Mila clair ianao. Mila manazava ianao. Mila miteny ianao. Tsy ho sokirina fa ianao ary automatique rehefa babon'i Jesosy ianao. Automatique rehefa resy lahatra an'i Jesosy ianao, automatique ianao miteny ho azy. Za nanao an'izao Jesosy ô, za nanao an'izao, zay le teny nandaitra ao anatinao. Amen. Ka raha tsy velona ao anatintsika zany ity teny ity, tsy ho tonga vavolombelona mihitsy tsika, tsy ho fahazavana mihitsy tsika. Amen. Fa tsy maintsy velona io. Réel satria Jesosy dia teny. Amen. Tsy hoe manao aleloia amen fotsiny mankany am-piangonana dia hoe za efa fa feno Fanahy Masina. Tsia ry havana. Tsy maintsy mandeha araka an'ity teny ity isika. Vao izay velona Jesosy ao anatintsika. Manaiky amboarany, manaiky teneniny, manaiky ahitsiny. Aleloia. Fa raha vao tonga le teny ka ianao manao zaho, zaho indray zao tenenina zay, zaho, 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 le zaho, zaho io mbola tsy maty, mbola tsy voafora le zaho. Ny Tompo dia niteny hoe mila forana ianareo, tamin'izany fotoana izany zanak'Israely forana, fa amin'izao vaninandro iainantsika izao le forana dia le fontsika. Amen. Mba tsy ho sitrapon'ny nofo mandeha, tsy ho sitrapon'ny nofo. Dia ho hitantsika amin'izay koa hamaranako azy ato amin'ny Apokalypsy, adinoko. Hamaranantsika azy ao Apokalypsy toko faha, satria tsika efa nivavaka, efa nandroaka devoly teo an. Hivavahantsika mamarana ny fotoana, Apokalypsy toko fahatelo an, andininy fahavalo ka hatramin'ny fahafolo amin'ny anaran'i Jesosy, hatramin'ny faha-11 amin'ny anaran'i Jesosy. Fantatro ny asanao, indro efa nasiako varavarana mivoha eo anatrehanao, ka tsy misy maharindrina azy. Fa manana hery kely ihany ianao, ka nitandrina ny teniko ary tsy mba nandà ny anarako. Indro alaiko ny sasany amin'ny synagogan'i Satana, izay milaza ny tenany ho Jiosy, kanjo tsy izy fa mandainga. Indro ataoko tonga hiankohoka eo anoloan'ny tongotrao ireo ka ho fantany fa izaho efa tia anao. Satria efa nitandrina ny teniko, eo tiako hatongavana. Andininy fahafolo, Satria efa nitandrina ny teniko ny amin'ny faharetana ianao, izaho kosa hiaro anao ho voavonjy amin'ny andron'ny fakam-panahy izay efa hihatra amin'izao tontolo izao. Ho fizahan-toetra izay monina ambonin'ny tany. Ho avy faingana aho, tano mafy izay anananao, mba tsy hisy haka ny satroboninahitranao. Haleloia ry havana. Ity teny ity, ity tenin'Andriamanitra ity mila tandremantsika. Hoy izy eto hoe andininy fahafolo, satria efa nitandrina ny teniko, ny amin'ny faharetana ianao. Mila faharetana ny fitandremantsika ny teniny. Zay le nenotsika tenin'Andriamanitra hoe falifaly fotsiny mandray an'le teny. Un mois, 2 mois, 3 mois falifaly enao mandray ny teny. Tonga amizay le problème, tonga amizay le fanenjehana. Bye bye le tenin'Andriamanitra, adino, ataonao côté ary le tenin'Andriamanitra. Tsia. Mila mana faharetana anao mandeha araka ny tenin'Andriamanitra na dia mafy ary io, na dia tsy mora ary io, na dia mangirifiry ary io. Amen. Fa rehefa tsika mitandrina ny tenin'Andriamanitra, zany mitandrina zany mametraka an'izy ao anatintsika, dia izaho izy ny Tompo, Jesosy miteny hoe izaho izy hiaro anao ho voavonjy amin'ny andron'ny fakam-panahy izay efa hihatra amin'izao tontolo izao ho fizahan-toetra izay monina ambony tany. Hisy fakam-panahy izay mbola tsy hisy hatramin'izay ho hitantsika. Fakam-panahy izay efa hihatra amin'izao tontolo izao. Le mpaka fanahy fantatsika fa Satana. Satria misokatra ny tombo-kase amin'izao, misokatra ny tombo-kase amin'izao. Dia le tombo-kase efa sokafan'ny Tompo izany, sokafan'i Jesosy, dia manararaotra satria mivoha ny varavaran'ny fiainantsika. Manararaotra Satana eo, be dia be amin'izay le fakam-panahy amin'izao. Surtout ny fakam-panahy séduction. Fahavarimbarianana. Mitandrema antsika tsy ho variana. Variana amin'ny fitadiavam-bola. Fais attention! Zay ne nahatonga an'Andriamanitra niteny tahaka ny tamin'ny andron'i Noa zao vaninandro iainantsika zao e. Tamin'ny vaninandron'ny ny andron'i Noa, ny olona nampaka-bady, ny olona niasa, ny olona niliba. Le esprit ny séduction no tena afafin'i satana amizao amizay variana le olona, le fahavarimbarianana, le mahavariana anao iny mihitsy. Tonga Jesosy. Ka raha amin'iny tsy ao le solika, tsy ao le teny, amin'iny tsy ao, tsy, zay le hoe virjina adala. Tsy velona ao anatinao le teny, tavela ianao, tavela. Tamin'ny andron'i Noa ny olona nampaka-bady, Noa niomana, niomana ny ara-panahy Noa. Zay ihany koa zao vaninandro iainantsika zao. Tandremo le variana, reny le fakam-panahy alefan'i satana handavo antsika. Fa noho ny faharetanao nefa mitandrina ny tenin'Andriamanitra dia hoy izy izy eto hoe ho fizahan-toetra izay monina ambony tany. Faharetanao izy, izaho kosa hiaro anao. Hiaro antsika izany Jesosy amin'ny fakam-panahy ny amin'ny fizahan-toetra izay hisy ety ambony tany. Fizahan-toetrantsika amin'izao mbola maivamaivana. Fa rehefa aorioriana eo hitombo ny fizahan-toetra hamaivay. Amen. Hamaivay ny fizahan-toetra lalovantsika. Ka raha tsy maharitra amin'ity teny ity tsika, raha tsy mandaitra ao anatintsika io teny io, mora antsika ho kivy. Alléluia. Handao an'i Jesosy tsika, mora amintsika mivadika na resaka sandwich, na resaka resaka sakafo tsika efa hivadika amin'i Jesosy. Zay nahazo an'i Jodasy. Alléluia. Mitandrema satria andron'ny séduction mihitsy tsika zao. Le fakam-panahy be dia be, le zavatra mahavariana, le fitadiavana, le zavatra ara-nofo, lanjalanjao. Amen. Lanjalanjao. Na dia miasa ary ianao, tandremo foana, ataovy velona foana le tenin'Andriamanitra ao anatinao. Ataovy vy foana, fiainana foana le tenin'Andriamanitra. Ataovy namana foana Jesosy fa hiaro anao Jesosy amin'ny fizahan-toetra izay ho avy. Hiaro anao Jesosy amin'ny fakam-panahy mba tsy ho latsaka ianao. Alléluia. Amen. Izay ataoko hoe misy hosotra io tenin'Andriamanitra io. Arakaraka ny tenin'Andriamanitra raisinao, henonao, dia mandray décision anao, dia iny le hosotra, zay le hoe le faharetanao, faharetanao amin'le teny. Dia zay ihany koa tenenina tenenina eto hoe tany mafy zay anao mba tsy hisaka satrobonao. Le satroboninahitra ao, le fitazomanao an'le teny, fitandremanao an'ny teny, io le satroboninahitrinao. Alléluia. Io le satroboninahitrinao. Ka rehefa ianao maharitra le tenin'Andriamanitra ao anatinao zany, manao tout moyen satana haka an'le izy. Zay ne le fakam-panahy e. Le fakam-panahy alefan'i satana reny mba hiala le teny. Mba hiongotra tao le teny. Fa rehefa ianao maharitra, manana faharetana hoe tsy avelako fa ato foana ny tenin'Andriamanitra mivelona ato anatiko, dia zahain'i Jesosy toetra ihany koa ianao manoloana an'le fakam-panahy, le devoly maka fanahy, fa ny Tompo koa mizaha toetra anao hoe hanam-paharetana ve ianao amin'le teniny. Fa rehefa antsika manam-paharetana dia miaro antsika Jesosy. Miaro antsika. Amen. Zay zany le tenin'Andriamanitra nomen'ny Tompo antsika androany hoe tandremo ny teniny. Tandremo, ataovy velona ao anatinao. Ataovy velona satria sabatry ny fanahy io. Ataovy velona ao anatinao. Io no andosiran'i Satana. Io le hoe maranitra. Sabatra roa lela. Ka rehefa hitany ao anatinao velona le teny, an, dia mandositra izy. Alléluia. Amen. Hivavaka antsika amin'ny teny rehetra voaraintsika teo. Amen. Hivavaka antsika. Ny vavaka ataontsika dia fangatahan'ny Fanahy Masina, dia avy eo tsika mibebaka. Hibebaka antsika raha ohatra ka tsy nandray tsika ny teny, tsy nataontsika fiainana ny tenin'Andriamanitra. Tsy navelantsika hitombo ao anatintsika ny Tenin'Andriamanitra. Tsy avelantsika hipetraka ao anatin'ny fontsika ny Tenin'Andriamanitra. Ma, sady an'izao tontolo izao tsika no an'i Jesosy, sady mifangaroharo, tsy mety mihitsy. Raha ao anatin'izany izany tsika dia mibebaka, mibebaha ianao. Hoe manomboka izao aho Jesosy ô dia tena handray ny Teninao, tena ataoko fiainana ny Teninao, tena arahako ny Teninao. Fa raha manam-paharetana amin'io ianao arovan'i Jesosy amin'ny zavatra rehetra izay ho avy. Arovany satria izay mandeha amin'ny fahamarinana ihany no arovan'i Jesosy. Tsarovy foana fa anatin'izany tsika eo anatin'ny jugement. Mipetraha foana amin'ny fanatrehan'ny Tompo na dia miasa ary ianao, na dia misy zavatra ataonao. Tandremo foana ny didiny sy ny lalany satria io mahasarotiny an'i Jesosy. Amen. Hoy izy ny Tompo hoe tsy izay rehetra manao amiko Tompo Tompo izy hiditra amin'ny fanjakan'ny lanitra, fa izay rehetra manao ny sitrapo ny sitrapon'ny Ray dia tsy inona fa ny fankatoavantsika ny teniny. Amen. Hivavaka antsika. Dia fonao amin'i Jesosy raha ianao le tezitra lava rehefa mandre teny. Rehefa mandre teny manandrify anao dia tonga dia tafintohina, mibebaha anao fa mbola tsy voafora ny fonao anatin'izany. Haleloia. Fanahy Masina ô misaotra anao ny amin'ny teny rehetra nomenao teto. Fanahy Masina ô mangataka anao izay hidina eto. Fanahy Masina ô omeo anay ilay fanahin'ny fibebahana, hatsapanay tena hibebaka. Fanahy Masina ô. Fanahy Masina mila Anao izay. Fanahy Masinao mila Anao izay. Osoro izay Fanahy Masinao. Osoro izay Fanahy Masinao. Osoro izay Fanahy Masinao. Mehosotra vaovao izay Fanahy Masinao. Ento amin'ny fibebahana izay Fanahy Masinao. Ento amin'ny fibebahana izay Fanahy Masinao. Mba hatsapanay tena ka hibebaka amin'ny teny rehetra izay voarainay teo. Raha misy manandrify anay ka hibebahanay Fanahy Masina ô, meo fo torotoro izay, meo fo torotoro izay, meo fo torotoro izay Fanahy Masina ô, hiaiky ny helokay, hiaiky ny fahadisoanay, ka hiala amin'ny fomba fahazarana amin'ny fandraisana ny Teninao. Misy izay dia efa mandray fotsiny amin'izao ny fahazarana, mandray fotsiny amin'izao fa teny efa henonay izany, dia efa tsy miraharaha, Jesosy ô, ataovy sahala ny voalohany izay androany nandre an'izany Teninao izany. ka tena hiova, ka tena hibebaka, ka tena hiaina araka ny Teninao. Fanahy Masina ô, meo fo, meo fo madio izay, meo fo madio izay, meo fo torotoro izay, meo fo torotoro izay Fanahy Masina ô, hatsapanay tena, hatsapanay tena hiala amin'ny fiainan-dratsinay. Haleloia. Hifona antsika, hifona amin'i Jesosy ianao amin'izao fotoana izao. Ny amin'ny teny rehetra tonga taminao kanefa tsy nankatoavinao. Hibebaho amin'i Jesosy, hifonao amin'i Jesosy. Manomboka izao rehefa tonga ny teny, dia hiova ianao. Rehefa tonga ny teny, dia tena hanaiky ianao ka hankatò ny teny. Ho mpankatò ny teny ianao fa tsy mpihaino fotsiny ihany. Aleloia. Satria io teniny io dia mahasarotiny an'Andriamanitra. Ny teniny io dia ilainy ho ankatoavintsika. Io teniny io dia ilainy ho tandremantsika. Satria rehefa tsika mitandrina azy dia ho arovany amin'ny loza maro samihafa isika. Ka hivavaka antsika hibebaka amin'izao fotoana izao an. Jesosy malala ô, manantona anao manokana aho Jesosy. Manetry tena eto anatrehanao aho Jesosy a. Ny amin'ny teny rehetra nomenao ahy Jesosy ô nefa tsy nankatoaviko. Ny teny rehetra tonga tamiko Jesosy ô nefa tsy noraharahiako. Ifonako Jesosy eto anatrehanao. Raha tsy velona tato anatiko ny teninao Jesosy ô. Raha nandeha tamerin'ny tenako aho Jesosy ô fa tsy nandeha araka ny fitarihan'ny Fanahinao Masina. Jesosy ô mifona aho. Mifona aho Jesosy ô. Raha tsy ny teninao no velona ato anatiko. Jesosy ô mifona aho Jesosy ô. Raha zavatra hafa no mandaitra ato anatin'ny foko fa tsy ianao. Mibebaka Jesosy ô. Fona Jesosy ô. Fona Dada malala. Ny tsy fankatoavako ny teninao. Fona Jesosy ô. Diovy ny foko Jesosy ô. Mba ho fo madio handray ny teninao. Mba ho fo madio handray ny teninao ka ho velona ato anatiko ny teninao Jesosy ô. Esory Jesosy ô ny fo vato ao anatin'io fonay io ka tsy handraisanay ny teninao Tompo ô. Mibebaka amin'ny fony izay. Mibebaka amin'ny fony izay Jesosy ô. Meo fo torotoro aho Jesosy ô. Meo fo torotoro hanenina Jesosy ô amin'izay rehetra tsy nandraisako ny teninao. Ka manomboka izao izay dia hankatò Jesosy 100% ny teninao. Hankatò ny teninao izay Jesosy ô. Jesosy ô, arovy izay Jesosy tsy ho tafalatsaka amin'ny fahotana. Arovy izay Jesosy tsy ho tafalatsaka amin'ny fakam-panahy ataon'i Satana. Jesosy malala ô, ahazaka ny fizahan-toetra, ahazaka ny fizahan-toetra amin'ny fitsapana lalovanay, mba haharitra foana izay hiaritra amin'ny teninao, haharitra foana izay amin'ny teninao, tany mafy izay Jesosy ô, tany mafy izay tsy hiala amin'ny teninao, tany mafy izay ho mpankatò ny teninao izay Jesosy ô, fa tsy hihaino fotsiny ihany, mba tena handaitra amin'ny fiainanay Jesosy ô, handaitra amin'ny fiainanay Jesosy ny teninao, hiainanay Jesosy ô ny teninao, Satria ny teninao Ianao no fiainana, ny teninao no fahazavana, ny teninao no manova, ka aoka Jesosy ô tena handaitra, ho velona ao anatin'ny fonay ny teninao. Jesosy ô, velombeloma ato anatiko ny teninao, velombeloma ato anatiko ny teninao, velombeloma ato anatiko ny teninao, ho sabatry ny fanahiko, ho sabatry ny fanahiko, ary ho sabatra handavo ny fahavaloko. Jesosy malala ô, velombelomo aho, velombelomo aho Fanahy Masina ô. Aleloia, aleloia. Amen, amen. Angataka ny ràn'i Jesosy tsika. Ràn'i Jesosy angataho hanadio ny fonao. Fontsika no tena angatahantsika, ny fontsika. Satria ny fo ao no tena idiran'i Satana mba hahatonga antsika handà ny Tenin'Andriamanitra. Jesosy ô, diovy amin'ny rànao ny foko, diovy amin'ny rànao ny foko, ràn'i Jesosy manadio ny foko, ràn'i Jesosy mikoriana anatin'ny foko, ràn'i Jesosy anatin'ny foko, ràn'i Jesosy anatin'ny foko, ràn'i Jesosy anatin'ny foko. Manadio ny foko ny ràn'i Jesosy, manadio ny foko ny ràn'i Jesosy, manadio ny foko ny ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy. Ra Jesosy, Ra Jesosy, Manadio ny foko, manadio ny foko, manasa ny foko, manasa ny foko, Ra Jesosy, Ra Jesosy, Jezy, Manadio ny foko Ra Jesosy, manadio ny foko Ra Jesosy, manadio ny foko Ra Jesosy, manasa ny foko Ra Jesosy, manasa ny foko Ra Jesosy, Ra Jesosy, Ra Jesosy, Ra Jesosy. Manadio ny foko ny ranao Jesosy ô. Manasa ny foko ny ranao Jesosy ô. Manasa ny foko ny ranao Jesosy ô. Rà ny zanak'ondry, rà ny zanak'ondry. Manadio manasa, manadio manasa. Rà ny zanak'ondry, manadio ny fanahiko, manasa ny fanahiko, manasa ny foko. Diovy amin'ny ranao, diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Ranao Jesosy ô manadio, ranao Jesosy ô manasa. Ramaskera baba, ye ramaskera baba baba, ye ramaskera baba baba. Haleloia, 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 haleloia. Misaotra Jesosy, misaotra Jesosy amin'ny ranao, misaotra Jesosy amin'ny ranao, misaotra Jesosy amin'ny ranao. Kao fiainana Jesosy. Kao fiainana Jesosy. Mahita diloilo aho a. Diloilo. Mandraraka diloilo ny Tompo. Ianao raha manokatra ny fonao ka mandray ny teny rehetra voaray teo dia ny diloilo ny Fanahy Masina no soran'ny Tompo anao. Mahita diloilo aho mandraraka diloilo amin'ny tavoahangy. Aleloia. Jesosy, hosoro ny diloilonao izay. Hosoro diloilao izay Fanahy Masinao. Ny diloilao hanosotra ny lohako. Ny diloilao Dada malala ô. Hosoro ny diloilao izahay. Hosoro ny diloilao izahay Dada ô. Hosoro ny diloilao ho soloka, ho soloka hitahiry anay, hitahiry anay mandra-piavinao Jesosy ô. Hosoro ny diloilao izay Fanahy Masina ô. Hosoro ny diloilao izay Fanahy Masina ô. Diloilo lositrao Fanahy Masina amin'ny lohako. Diloilo lositrao amin'ny lohako. Diloilo, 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 hosoro izay Dada ô. Hosoro ny diloilonao. Hery vaovao ho anay izany. Hery vaovao ho anay izany amin'ity andro androany ity Dada malala ô. Ary ho entinay hamakivaky mandritra ny mpiandrim-piainana rehetra. Hosoro ny diloilonao izay. Tahaka nanosoranao an'i Davida. Hosoro ny diloilonao izay. Hosoro ny diloilonao izay Dada ô. Aleloia. Aleloia. Sesy. Hosana. Eaboshekarabababa. Misaotra Jesosy. Misaotra. Misaotra Fanahy Masina. Aleloia. Haleloia. Misaotra Jesosy amin'ny hosotra nomenao. Misaotra amin'ny hosotra vaovao nomenao anay indray Jesosy. Hosotry ny diloilonao misaotra Dada ô. Krababababa. Ekarabaskarababaaba. Mankasitraka Jesosy malala. Misaotra Dada ô. Misaotra ny amin'ny diloilo. Misaotra Jesosy. Haleloia. Haleloia. Amen, amen, amen. Mahita diloilo zao teo an. Tsara misy tavoahangy dia miraraka le diloilo. Mandrara Jésus mandraraka ny hosotra ny Tompo an. Ary izay rehetra mangetaheta any amin'ny fonao raha mangetaheta ianao ka nandray ny teny rehetra teo. Dia hosotra ho anao izany, diloilo ho anao izany, diloilo izany hosotra, hosotra, hosotra ny dimension hitondran'ny Tompo anao indray. Sesy, misaotra Fanahy Masina, misaotra mihosotra, misaotra mihosotra omenao Dada, misaotra mihosotra omenao Jésus, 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 Jésus. Manampy anao izany, manampy anao izany, manampy anao amin'ny fanarahana an'i Jesosy, manampy anao amin'ny fanarahana ny Tompo. Mila ny hosotra antsika, mila ny hosotra antsika, mila ny hosotra, mila ny hosotra. Ireo masikara mama, efa antsika manokatra ny fontsika. dia manosotra ny Tompo. Manokatra ny fontsika miova, manokatra ny fontsika hanaraka ny Teniny. Izany mampitombo ny dimension-nao. Jésus, izany mampitombo ny hosotra. Arabababababa. Mitombo ny hosotra anao izany. Alléluia. Ny Teniny, ny Teniny misoloka, ny Teniny misoloka, mitahiry anao, mitahiry anao mandra-piaviny, ilay Tenin'Andriamanitra, ilay Tenin'Andriamanitra. Io ilay soloka, izay mahatonga azy niteny hoe, raha mitandrina ny teniko ianareo, dia hiaro anareo amin'ny loza, amin'ny fakam-panahy, amin'ny fizahan-toetra izay ho avy ety ambonin'ny tany. Noho ny inona? Noho ilay teny tonga soloka ao anatinao, tonga menaka hosotra ao anatinao, noho ny fitandremanao ny teny, noho ny fitandremanao ny teny. Jésus. Jésus. Dia io ilay soloka. Io ilay soloka. Hitombo anie ny fitiavanao ny teniny. Hitombo anie ny fankatoavanao ny teniny. Hitombo ny fitiavanao an'i Jesosy bebe kokoa. Dia ny fitiavanao ny teniny, handinika ny teniny, hiaina amin'io teniny io. Haleloia. Misaotra Fanahy Masina o. Andehananao araka an'io teniny io. Hosotra ho anao izany, diloilo ho anao. Haleloia. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Oh, eto ny afon'ny Fanahy Masina. Haleloia. Haleloia. Misaotra Jesosy. Haleloia. Anay afonao Fanahy Masina. Henoy anay ny afonao Fanahy Masina. Henoy anay ny afonao Fanahy Masina. Jésus, Jésus, Jésus. Alléluia. Alléluia. Amen, amen, amen. Alléluia. Misaotra Jesosy amin'ny hosotra omenao. Alléluia. Sois assoiffé ton onction descend sur moi. Raha itsika zany hira zany a, dia ao anatin'izany hira zany ianao afaka mangataka foana ianao, angatao foana, angatao foana ny hosotra. Alléluia. Dia aorian'izay tsika mamarana ny fotoana. Angatao fa izay mangataka ho izy dia omena. Amen. Izay mangataka dia omena. Rotsahinay ny hosotra anao Dada ô. Ny hosotra ny fitiavana ny tenin'Andriamanitra. Hosotra ny fankatoavana ny tenin'Andriamanitra angataho. Alléluia. Je suis disposé, assoiffé que ton onction descend sur moi. Oh, ton onction, papa. Ton onction, papa. Tu peux le chanter avec nous, conscient que mon destin Alléluia. est dans le creux de ta main. Oh, proclame-le comme une prière de revendication. Atsangano ny tananao any amin'i Jesosy. Atsangano ny tananao dia mangatao hosotra ianao. Angatao, angatao ilay hosotra. Alléluia. Mandrotsaka ny hosotra ny Tompo eto. Alléluia. Mandrotsaka ny hosotra ny Izy. Alléluia. Jesosy, oh, ton onction descend sur moi. Ton onction, papa, ton onction descend sur moi. Ton onction, papa, ton onction, Saint-Esprit. Ton onction, Saint-Esprit. Descend sur moi. Disposé, assoiffé. Ton onction descend sur moi. Oh, rotsahinay Jesosy ny hosotrao. Arotsahinay Jesosy ny hosotrao. Arotsahinay Fanahy Masinao. Ny hosotry ny teninao, ny hosotry ny teninao, ny hosotry ny teninao satria ny teninao no manafaka, ny teninao mitondra fiainana, ny teninao no manazava, ny teninao Jesosy ô, ny hosotry ny teninao, ny hosotry ny dilinao, ny hosotry ny afonao. Idine Dada malala, arotsahinay ny hosotrao, arotsahinay ny hosotrao. Oh, alléluia. Arotsahinay Dada. J'ai soif de ton onction, papa. J'ai soif de ton onction, papa. J'ai besoin de ton onction, Seigneur Jésus. Arotsahinay ny hosotrao Dada. Arotsahinay ny hosotrao Dada. Fa ianao zay mangataka dia omena. Zay mangataka dia omena. Oh, ton onction, Seigneur Jésus. Descends sur nous ton onction. Ny afonao, ny herinao, ny hosotrao, ny dilinao. Hosory zay Fanahy Masina. Hosory ny hosotrao. Hosory ny dilinao. Ny hosotry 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 ny dilinao Dada malala anosotra anay. Anosotra ny lohanay io. Anosotra ny vatanay. Hosory zay Fanahy Masina. Hosory ny onction-nao. Rararararabos. Erabos. Karabobos. Erabobos. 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 Chante avec l'église. Ny hosotry ny onction-nao idine Jesosy ô. Ny hosotry ny onction-nao Jesosy idine. Ny hosotry ny onction-nao, ny hosotry ny herinao, ny hosotry ny dilinao, ny hosotry ny afonao idineto. Idina aminay tsirairay avy zay nangetaheta tonga eto. Hosory ny hosotrao zay Dada. Oh, rababababa. E rabasarababa. E rabababababa. Hosotry ny teninao, hosotry ny teninao velona ato anatinay. Hosoloka, hosoloka, hosoloka fitaiza ao anatinay. Hosory hosotrao zay Dada. Hosory hosotrao zay Dada. Hosory hosotrao zay Dada. E rabababababa. Et j'ai soif de ton onction, papa. J'ai soif de ton onction, papa. J'ai soif de ton onction, papa. Descends dans nos têtes, papa, ton onction. Descends dans nos têtes, ton onction. Descends dans nos têtes, papa. Descends dans nos têtes, papa. Ton onction, Seigneur Jésus. Ton onction, Seigneur Jésus. Ton onction, papa. Une onction de la lumière. Une onction de la prière. Une onction, papa, de jeûne. Une onction d'adoration. Remplis-nous, Saint-Esprit. Ton onction, papa, Mewen. Ton onction, Mewen, papa. Ton onction, Mewen. Ton onction, Mewen, papa. Orabas karaba. Ye karaba se karababa. Ye raba se karababa. Appelle-lui, appelle, appelle. Son onction est là. Il va descendre pour te oindre. Oins-nous, Seigneur Jésus. Oins-nous, Seigneur Jésus. Oins-nous, papa. Oins-moi ton onction, papa. Oins-moi ton onction, papa. Oins-moi ton onction, papa. Ton onction, papa. Jésus, ton onction me oint. Ton onction me oint. Pour me protège. Pour me protège. Que ta parole vit dans mon cœur, dans mon âme, dans mon esprit. Que ta parole vit, papa. Que ta parole vit, papa. Viens en moi ta parole. Viens en moi ta parole. Viens en moi ta parole. Kirabas karababa. Yekarabas yekarababa. Yekarabas yekarababa. Ton onction descend sur nous, papa. Viens descend sur moi. Et si tu crois que Dieu a libéré son onction pour un cri de joie. Oh, Shalababase, Lalabalene, Sataraba. Élève vers Dieu une acclamation digne de cette onction qu'il a répandue sur son église ce matin. Elamana, que son onction Misaotra misaotra Jesosy. Misaotra misaotra Tata. Misaotra misaotra Jesosy. Alléluia. Alléluia. Oh, et la gloire du Saint-Esprit. Et là, la gloire du Saint-Esprit. Il est réel, Seigneur. Il est réel, l'Esprit de Dieu. Il est réel. Il est réel. Il est réel. Notre Dieu est réel. Raha tena nangataka anao dia nahazo hosotra. Teny rehetra izay zaraina eto dia hosotra ho anao. Teny rehetra izay zaraina eto dia hosotra ho anao. Je sens la gloire de Dieu est là. La gloire de Dieu est là. Eto ny voninahitry ny Tompo. Mameno ahy izy. Ameno anao koa anie izy. Ameno anao koa anie izy. Ameno ny hosotra anao izy. Oh, il est mon Dieu, il est mon papa, il est mon roi. Jésus. On va l'adorer. On va l'adorer, notre Seigneur, notre Jésus. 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 Il est mon roi. Jésus. Jésus. Jésus, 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 Jésus. Il est mon roi, Jésus. Il est mon roi, Jésus. Jésus, Jésus, Jésus. Ta parole est vérité. Ta parole est vérité. Ta parole est vérité. Ta parole est vérité. Jésus, Jésus, Jésus. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Alléluia. Efa feno herin'ny Fanahy Masina ianao, tsy te hijanona mihitsy. Tsapanao mihitsy mameno ny vatanao ny herin'ny Fanahy Masina. Alléluia. Sa parole est vérité. Sa parole est vérité. Marina amin'ny teniny izy. Alléluia. Alefako tira aty dia faranantsika ny fotoana. Alléluia. Apetrako amin'ny Fanahy Masina ato anatiko dia avy mamarana ny fotoana. Jésus. Teninao Jesosy Amen. Teninao Jesosy Amen. Alléluia. Tu es Yahweh, Alpha et Omega. Lorsque tu débutes une chose, tu l'achèves, Seigneur. parole est vérité, Seigneur. Sa parole est vérité. Alléluia. Amen, amen. Est vérité. Marina ny tenin'Andriamanitra. Est-ce que tu Vavaka le atsika crois? Marana ny fotoana. Sa parole est vérité. Fa ilay tsara indrindra any Tu an-danitra. le crois? Que Saotra sa Jesosy amin'ny gloire izay vérité. arotsakinao aminay izay tonga eto. Saotra Il a Jesosy fait ta existence. amin'ny hosotra izay nanosoranao ray tamin'ity androandroany ity. Saotra tamin'ny teninao Jesosy ô. Saotra tamin'ny vavaka, tamin'ny fiderana. Saotra Tompo. Fa marina tokoa ianao, Andriamanitra marina. Tsy olombelona ianao ka handainga, Tompo. Fa Andriamanitra ianao. Andriamanitra ianao, marina, masina. Marina ianao, Andriamanitra ô, marina ianao, marina ianao. Marina ianao fa zay no miovaova. Zay no mandainga. Zay Jesosy no mandainga. Ianao Jesosy no Andriamanitra marina. Saotra Jesosy ô. Saotra Jesosy ô. Fa rehefa miteny ianao dia manatanteraka. Rehefa miteny ianao dia manefa, Jesosy ô. Efa hainao izay rehetra lazainao, Jesosy malala ô. Saotra Jesosy ô. Fa nandositra ilay seza eo. Tsy tahaka ny dirana eto ny voanay, Jesosy ô. Fa hery vaovao azonay. Hery vaovao. Jésus, l'agneau de Dieu. L'agneau de Dieu. Zay rehetra mangetaheta, Jesosy ô, fenoy. Zay rehetra mahatsapa kivy amin'izao fotoana izao, Jesosy, ampaherezo. Zay rehetra tsy salama, sitrano, Jesosy. Saotra Tompo. Alléluia. Amen. Amen, amen. Tahin'ny Tompo daholo tsika dia hariva indray fotoanantsika raha mbola tsy tonga Jesosy a. Amen. Mahereza daholo, Tompoko.